Mizatra amin'ny fampiasana ny tongotra sy ny vatana ray manontolo mihitsy, ny loha, ny tanana, fa indrindraindrindra moa ny ao anaty saina, fa tena ny saina mihitsy no mila hamafisina. Ka be dia be ny teo ny kisary mety hiseho amin'ity androany ity a. Be dia be ny zavatra mety hiseho. Ny zavatra mety hiseho voalohany izay tena faniriantsika rehetrarehetra dia ny hampiditra baolina voalohany ny Barean'i Madagasikara. Tonga dia mampiditra baolina izy. Io tsy dia misy ipetrahany loatra na minitra fahafiry na minitra fahafiry na amin'ny fizaram-potoana fahafiry na amin'ny fizaram-potoana fahafiry. Mety hampiditra baolina voalohany izy ary izay no tena tranga mety hiseho raha ny fijerijerena ny fomba filalaon'ny Barea hatramin'izay sy ny fijerijerena ny filalaon'i Sénégal. Tsy dia misy zavatra atahorana loatra Sénégal fa ny atahorako indray sao dia hisozy isika satria i Sénégal aloha tena nijereko ihany fa tsy manahoana loatra. Ny any amin'ny maîtrise de balle izy tsy dia manahoana loatra. Any amin'ny passe izy tsy dia manahoana loatra, azo hohanina tsara daholo izy na ny andaniny na ny ankilany izany. Na eo amin'ilay fanafihana, misy bandy anankiray numéro 14 sa numéro firy iny? Ohatra misy bandy anankiray ohatra ny tena manaonao izay ny Sénégal. Ailier gauche gauche ny zavatra izy, sa tsy haiko izy na demi gauche manafika izy, tsy fantatro fa mahavola ery a. Sady na any amin'ny Sady ny fanjakana izy mahavoa ihany koa. Sénégalais tia milalao amin'ny sisiny e. Zay le izy ein. Le mandefa ny baolina amin'ny sisiny a dia le mihazakazaka be dia rehefa tonga ery amin'ny ilany sisiny havia na havanana zay a dia le centrena ny baolina hoy tsika taloha. Kanefa raha izy milalao dia alatsaka ao ampovoany ao a dia ifanotofana ao a. Inona aza ny tena spécialité-ny? Raha ny baolina nataony tamin'ny raha ny baolina nataony tamin'ny Mauritanie farany teo kosa aloha tena nahakivy ihany e, raha za Sénégalais aloha kivy amin'ireny aho satria tena tsisy baolina maty ange e, nefa zareo ohatran'ny manafika ihany, manafika ihany, izy tsy nanafika loatra izy ary tena nanjakan'ny Mauritaniana le baolina ary tokony Mauritanie no hamono aza fa nahazo penalty tokana iny mantsy izy dia ohatran'ny sasim-boka zay no nahatonga an'ilay izy handresy, nahatonga an-dry zalahy handresy fa raha ny tena izy zany an, tena i Mauritanie no tokony ho tafakatra teo amin'ny lalao manasa-dalana. Izay nampatahotra anah indrindra hoe raha i Mauritanie manao demi-finale tamintsika na nahirana anah iny lalao. Zay ny tranga anankiray mety hiseho zay. Ohatran'ny nahaino an-dRagoty aho teo. Tsia. Allo allo tanàna, allo allo tanàna. Mahazo miteny Ragoty a, salut a. I Alain Giresse sy Zinedine Zidane no eto akaikiko eto fa tsy ampiresahana ry lerony a. Mbola avy aty Bordeaux ihany fa hamonjy any Paris anio atoandro fa misy fan zone aty. Zavatra mahafinaritra moa izany dia misy fan zone ao Paris izany iarahana mijery miaraka amin'ny kalitao, miaraka amin'ny namana rehetra aty izany hijery an'io baolina io. Fa saingy ny olana kely misy grevy be aloha ny fitateram-bahoaka izany aty androany dia ho hita eo. Mankany amin'ilay resaka ilay hoe mijery ny baolina rahariva, tena fotoan-dehibe io satria izao ilay fandresena aloha izany amin'ny zavatra tsy mahazatra dia ny zavatra tsy ary niainantsika tao anatin'ny 60 taona. Mino isika fa tsisy tena hoe haka 19 mikasika an'ilay izy aloha fa ny hafalian'ny Malagasy aloha voalohany indrindra ary ny faharoa motera io zavatra io ho an'ny zavatra tokony hatao. Ny olana kely tamintsika manko hoe ny fomba nitondrana an'ilay fandresena azo tany amin'ny CAN 2019 ho lasa motera ho an'ny baolina kitra. Efa misy ihany angamba aloha e, satria tavela teo ilay fitsenana tamin'ny 2019, quart de finale no natao tamin'iny. Amin'ity efa demi finale io atao io, tena ho matanjatanjaka noho ireny izany ny finiavana sy ny fitiavana hitsena azy rehefa mody fa ny fandresena mbola ho tadiavina amin'ity androany ity. Mety mandresy tsika androany, mety ho resy tsika androany, mety miady be ny baolina, mety ho kanakana ny baolina. Ny zavatra hitranga aloha ny fieritreretako azy raha natao ny analyse technique, tsy ho kanakana amin'i Sénégal isika fa hiady farafahakeliny ny baolina miady ary tena farafahafaniriana mandresy mihitsy isika aloha izany. Ny baolina rehetra tao anatin'ity CAN ity dia tsy dia betsaka ny misy hoe 120 minutes sy tir au but fa ohatran'ny match 90 minutes daholo. Ny hamporisihana antsika rehetra izany dia izao, ny zavatra ataontsika rehetra androany dia alefa Barea daholo, ny akanjo, Barea. Ny resaka atao rehetra, Barea. Ato moa ary misy miteny hoe n'inona n'inona vavaka ataonao na alohan'ny mihinam-bary ary dia asio alefa Barea alohan'ny amen. Mety mihitsy izany. Ny zavatra miambina ny onde positive alefa any amin-dry lerony, mety. Dia mandeha ny resaka isan-karazany moa izany feno ohatran'ny teo aloha. Amiko aloha izany ny joueur eny ambony kianja sy ny coach tsy misozy izany mihitsy e. Tsy hoa. Resakitsika mpijery le misy an'le hoe misozy fa zao koa ny fitaizana anefa io fitaizana an'le bandy fahitantsika an'ireo mpilalao anatin'ny Barea reo rehefa ao ambony kianja eo a tena tsisy botaloro le rony ka tena tsisy fa tena miady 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 a fa resakitsika mpitaingitamboho aty amin'ny fijerena baolina zay firesahana zay amin'ny ankapobeny hoa amin'ny ankapobeny fa izaho moa tsy mahalala ny fomba fikoatsen-dry reo an'le izy ihany ny amin'le resaka fandehanany ohatran'ny Rakolona lasa any amin'ny Mouloudia io mety e, Roro ange olona agent de joueur e, dia mino aho fa isika manantena ry Eric Rabesandratana, Roro, ry Faneva hanome conseil tsara an'ilay boay kely amin'ny momba an'io baolina io ary ny fanontaniana apetraka amin'ny bandy akama apetraka amin'ny bandy ato hoe mandritra an'ilay CHAN zany afaka manao sonia contrat le rony? Satria manjary lasa joueur-n'ny Mouloudia zany izy. Manao demi finale hafahafa aloha, fa zany hoe mety hisy valiny any zay. Gody avy aty Bordeaux mbola manohy rehefa avy eo anareo. Zay mitranga anankiray zay a. Tsy joueur Mouloudia izy aloha hatreto. Vita fotsiny ny fanarahana Mouloudia, fa mbola joueur ny CFFA izy io miatrika CHAN io. Ao aoriana ny CHAN izy vao joueur Mouloudia. Tsisy fandraisany amin'ny lalao mihitsy ny fanaovana sonia, fa ny lalao mbola mandeha any a. Efa nisy namaly an'izay nge le hitako tamin'ny fahita lavitra omaly, hoe ny mercato izy a tsisy fandraisany amin'ny championnat mandeha. Zany hoe raha ohatra zany hoe io zany tsika zao manao, fa le izy hoe CHAN sa CHAN? Samy manana fotonina anazy, fa CHAN le izy raha antsika amin'ny mampiasa ny teny frantsay, CHAN. Sa le izy hoe Cheneso sa Keneso? Championnat d'Afrique des Nations. Raha miteny chinois le izy de CHAN. Manavaka azy amin'ny teny malagasy de hoe fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika ho an'ny ekipa pirenena sy ny fiadinan'ny tomobile le izy. Sy ny fiadinan'ny tompon'amboaran'ny Afrika ho an'ny ekipa pirenena. Trano fitoerana tomobile le izy. Zay. Tsisy ifandraisany mihitsy le izy, fa rehefa vita ny lalao a de raikitra. Lafo daholo anie zalahy e, alafo daholo ny bandy rehetra, fa ny azy zany ny ankabeazany moa, fa tsy hoe ny rehetra. Ny ahiko raha tiako roro sisa no tsenaina. De staff anankifito a de délégation. Midika hoe lafo ve zany tonga de mijanona any izy? Ah, ka mbola Ka zay mantsy hoa, satria ny fifampiraharahana tsy maintsy mbola mifampiraharahana hatraty amin'ny fédération malagasy ny baolina kitra mihitsy aza fifanarahana, fa tsy hoe amin'ny ekipa roa tonta fotsiny, fa io mbola raharaha hafa io. Ka aleo aloha iverenantsika le baolina rariva. Ny tranga voalohany zay voalazako teo zay, mety tonga de hampiditra baolina tsika amin'ny voalohany, ary io a ny tato ato aloha zany ny zava-miseho tamin'ny lalao zay natao Barea, de mahatafiditra baolina foana izy aty amin'ny fizaram-potoana voalohany, amin'ny premier mi-temps izy de efa mahatafiditra baolina. Eo amin'ny 20 minitra eo. Ny tam'le nanao tamin'ny Soudan za moa tapitra teo amin'ny faha-35 minitra ny baolina, satria 3-0 teo amin'ny faha-32 minitra, de efa iny ihany nentina nisaraka hatrany amin'ny farany. Fa ny tranga mety iseho koa zay sanatriaviny fa mety iseho anefany, dia ny Sénégalais no hampiditra baolina voalohany, raha ohatra ka nanova taktika ry zareo, satria raha ny fomba filalaon'ny Sénégalais oa sarotsarotra be ny amakin'ny défense ny Barea. Raha ohatra ka mahatafiditra baolina voalohany izy a, ahoana no mety iseho? Hahatazona an'izay lay ataontsika hoe fifantohan-tsaina izay, satria mba tsy hisehoan'ilay fikoropahana, aoka tsy hafangaro ny hafainganam-pandeha sy ny fikoropahana rehefa tena hanao baolina, rehefa tena hanao fanatanjahantena mihitsy moa zany e, fa tsy maintsy atao foana le Fiteny avy amin'ny teknika rehefa le ozy izy ny coach hoe aza afangaro ny vitesse sy ny précipitation. Zay mantsy, aleo tsy afangaro ny hafainganam-pandeha sy ny fikoropahana, fa aleo a mijanona foana amin'ilay toetra hoe ity ny maha-Barea ny Barea, de toy izay foana no itoy anoizana azy. Fa za mino fa raha mijanona fomba filalaon'ny Barea tamin'ny nanao tamin'ny Ghana, tamin'ny nanao tamin'ny Soudan, tamin'ny nanao tamin'ny izy le farany teo iny, Mozambika, de tsy mahavita ny zavatra tokony ataony io a i Sénégal. Ny toe-javatra mety iseho rehefa mirava ny baolina, mety voalohany, ary zay no iritsika rehetrarehetra sy ny zavatra mety iseho ihany koa rehefa atao ny statistika, tena mety ho resiny Barea ireto Sénégalais ireto. Hatrany amin'ny 75% ny tranga any no mety hahandreseny Barea ny Sénégalais. Reo mo feno fanetretena be, de hoy izy hoe 50-50. Za manko zany miteny amin'ny fijeriko, za tsy mpandalina baolina kitra, tsy mahay loatra an'io aho zany, fa mijery am'za mijery fotsiny. Fa ny zavatra mety hiseho koa, mety ho ady sahala. Za tsy mirona makany am'le hoe mety ho resy a, fa mety ho ady sahala, ary de eo de tsy maintsy hiatrika an'ilay antsoiny hoe prolongation isika no teneniko, satria zalahy reo milalao any a, fa itsika koa ty mitaitaina. Fa raha sanatria ka tsisy tafavoaka ao anatin'le prolongation, hiditra ao anatin'ny tir au but isika, de miomana fa tsisy asa rahampitso maraina sika rehetrarehetra reto, na ahoana ny fiafarany. Any amy ray tsisy miasa ny mpiasa rahampitso. Moa maharesy. Indrindra moa ka maharesy mandra-parainy andro mbola ny korototo eran'ny tanàna, satria raha maharesy isika, fahitako io a, za zay tsy mpandalina baolina kitra loatra, raha maharesy isika androany eto, de ampiasaiko ny hoe raha tahiny ka maharesy isika androany, maharesy ny Sénégal, tena azoko antoka hatrany amin'ny 80% fa ho lasantsika ny kopy, ho lasantsika ny amboara, ary na iza ny fanehatra amintsika eo amin'ny lalao famaranana, resitsika rangaha. Rehefa nandresy an'izay lavabe zay tsika, resitsika io. Raha ohatra ka maharesy any Sénégal isika androany, tsy le Sénégal akory, tsy le zava-dehibe Sénégal aloha raha resaka fahaizam-baolina izy aloha atreto ny fijeriko azy voatsika, fa ilay hoe. Manasa-dalana, raha tafita manasa-dalana tsika, lasa zao zao de zao, ndao, hoy ny fiteny nalaza tamin'izay fotoana zay. Sady miaraka amin'ny tanana oatra. Miaraka amin'ny sady misy fehiloha mena. Misy fehiloha mena, ndao e! Lasa zao zao de zao, ndao, satria reto Barea reto dia anisany averiko indray ny zavatra tenen'ny Faneva ozy izy hoe milay no izahay tamy 2019 zalahy reto, tsara lavitra noho nataonay tamy 2019 ireto bandy reto ozy izy. Ary be de be ny olona fa miteny fa maninona raha ireto no atao ossature-ny Barea CAN reo, ny tokony Barea CAN ampio andry zalahy avy any velany reny am'izay rehefa avy eo. Velona tamin'ny androny Son Excellence Monsieur Amady zay tam'izany fotoana zany ekipa-pirenena raha 25 no antsoiny nandrafitra an'izany ekipa-pirenena malagasy zany, ny alavany amin'ny Club M nandalo Scorpion, ny toy novaina ho Barean'i Madagasikara io dia ny ankamaroany dia mpilalao avy eto an-toerana, fa eo amin'ny enina na dimy Mbola tsy nisy CHAN tamin'io. Ny CHAN mbola efa teo i Amady ny nanomboka ny CHAN, ka ny CHAN nge raha tsy diso 2009 no natomboka e, sa 2010 sa 2011, ray tamin'izay. CHAN ve? Ny CHAN. Tena mba CHAN ve? Ie, dia ny enina, eo amin'ny enina, fito na be indrindra no ekipa expat antsointsika Ny nda joueur. anampy ny Tamin'ireny koa ekipa-pirenena malagasy. Ny mpitady an'le olona ny tsy ampy e. Tsisy fa Za mahita Zay hoe ray, fa ampy reto bandy reto, ampiopio bandy avy any ivelany eo any ihany am'izay. koa le lafiny ara-bola, satria le tsy maintsy izy mifampiresaka amin'ny fanjakana manafatra Misy an'ireny olona tamin'izany. voaresaka tamiko omaly de hoe za hoe misy zavatra be de Tsy be mahavoa miditra bandy ao resaka taminay. Misy zavatra be de be ao miditra ao anatin'io. Ny olona rehefa ny professionnel rehefa manao de mizaha fahasalamana foana amin'ny karazany fitepon'ny fo e, hoy e, hoy e, de misy zavatra be de be miditra ao anatin'io zavatra io fa tsy vitan'le hoe tsetsatsetra sy resaka sentiment fotsiny izy io. Fa ny tanjona fotsiny zao aloha zany ny zavatra ao an-tsaintsika rehetra de mandefa an'ilay onja miabo ho any amin'ny zareo any. Ny zavatra ataona hoy izy coach Roro hoe ny zavatra alefanareo na amin'ny tambajotra na amin'ny fampielezam-peo na an-gazety na amin'ny sary de tonga aty daholo. Fa ny angaviako ozy izy de mba zavatra miabo re aloha alefa, ny zavatra miiba rehefa any vita any le izy alefaso anitsinay ny lalanay, fa le miabo aloha alefa zao, fa zay ny ilain'ny bandy kely. Tonga zareo omaly mbola vizavizaka hono izy fa manomboka nanao entraînement ihany izy na de zany ara, fa le miova fandriana sy ny iova toerana ozy izy misy fiatraikany foana ao amin'ny mpilalao fa omaly arivo zareo nanomboka ny nahazo aina amizay de efa vonona niatrika an'le anio iny adio zareo zao, ka de any aminy daholo ny saina mampanahintsika mianakavy am'izao fotoana zao. Marina ny tenin'ny Francis hoe na olona tsy mpijery baolina mihitsy, tsy tia baolina mihitsy ary de tena mandeha anao maraina de fa zany resaka manatitra zazy ianao any am-pianarana zany na ny ankizy na ny lehibe de zany ny resaka anatin'le aninao. Bao ty le izy mba ho hitondra zavatra amin'ny fiarahamonina mahafinaritra, hitondra hafaliana sy risi-po an'ny olona, satria ny fanararaotana ny fisian'le baolina ohatran'izao zany no anatsara zavatra amin'ny ankapobeny moa zany. Tsy inona hoe ao anatin'le fahasahiranana aorianan'le cyclone ho antsika de misy an'io baolina io ekena hoe tranony io. Fa ny mahatonga le fanontaniana teo moa zany, efa voavaly moa izy iny ary fantatry ny rehetra, fa misy moa ny fanamarihana samihafa hoe aingana be sy ohatr'izany araraotana foana e. Le boay kely, na resaka fianarana io, na resaka baolina io, na resaka hira io, araraotana foana ny fisian'le visibilité zany na fahitana antsika amin'ny lafiny iraisam-pirenena, anaovana contrat, andehanana any an-kafa, ivelarana zany mahatsaratsara, satria ny antony motera ho an'le boay kely hiditra any anatin'ny club samihafa, ohatrany hoe ny any amin'ny 67, ny any Andohatapenaka, ny any Ambohipo ihany koa ny fisian'ity tranona ity. Fa miainga ny an'ny olona tsotra manko songe mbola vao miainga indray any amin'ny hoe fa inona le CAN, fa inona le tranony? Efa mba mahatsara zavatra zay, fa manontany izy fa ho antsika vahoaka malagasy fotoanany koa zao mba hitsongolohantsika any amin'ny vaovao, information sy ny formation sy ny fomba fahalalana ny zavatra rehetra manodidina ny zavatra mitranga. Fa matetika tsika ary tsorina fa tamin'ny 2019 efa mandresy malaza be tsika vao mivoaka daholo am'izay, ka ny tokony hisy nge vao miainga io ka mandeha ny information, mbola vao match de groupe io de efa tonga de efa mirona daholo tsika rehetra e. Zay no mahatonga an'le fiteny indraindray hoe rehefa mandresy le ekipantsika de ravoravo sy mivoaka be daholo tsika, fa rapide be mihitsy tsika lasa tsy namana raha vao misy faharesena. Fa enga anie mba ho motera tokoa le izy, motera alefa Barea, motera tsisy arety ao, averina indray aloha io. Eto a de te haneho fisaorana ho an'ny vahoaka algeriana satria amin'ny ankapobeny a, ny vahoaka algeriana, ny mpijery eny mpikianja zay jerena, tena ohatra manohana Barea ry zareo a, tena ohatrany hoe Barea mihitsy no alain zareo a, satria tena hita hoe mijery ny fomba filalao ry zareo, tsy mijery ny hoe, satria asa tsy fantako, angamba mety mijery hoe reto nge tsy Afrika, tsy Afrika tapany atsimo e, subsaharienne io tiako tenenina io, fa Afrika hafa, somary Océan Indien hafahafa zay reto. Zany hoe tsy de reto, satria amin'ny ankapobeny ny maghrébiana dia tsy hoe mandray ho fahavalo e, mandray ho mpifaninana aminy kokoa ny Afrika subsaharienne, fa ny aty amin'ny Océan Indien ohatrany somary raisiny zareo kinamanamana ihany. Na izany na tsy zany azy, ngamba mety resaka volon-koditra le izy, angamba mety resaka géographie hoe ara-tanàna fiaviana koa le izy, mety misy. Fa de isaorana aloha ianareo vahoaka algeriana manohana ny Barea hatram'izao, ary efa mahatonga saina ihany koa lefa indraindray, satria raha i Algérie no anao finale Barea ein, ataoko amin'ny teny algeriana zany, Algeria Barea, merci beaucoup. Ohatra misy mitelina kely. Fa tsy oatra zany ve teny arabo? Misy mitelina kely. Une voiture détruite. Une voiture qui prend feu. Une panne avec un bébé dans la voiture. Une collision. Puis, on se souvient que quand on est chez Sanlam, on peut être tranquille et confiant car on est protégé contre les accidents, l'incendie, le vol, le bris de glace. On a aussi droit à une aide au constat, au remorquage et même à un véhicule de remplacement car l'assistance est gratuite. Et oui, gratuite. Et tout ça au travers de quatre nouveaux packs Auto Sanlam au choix. Avantage, évolutive, confort et liberté. Sanlam, vivez en toute confiance, l'assurance qui vous donne le choix. Neny aho. Maninona kindry? Marary be ny O, mety misy lavaka ny nifinao. Carie no anaran'izany, fa misy fomba tsotra hiarovana ny nifindry. Borosio indroa isan'andro miaraka amin'ny Colgate, dia ho foana ny carie. Borosiborosio maraina hariva amin'ny Colgate, ilay tena mety. Ie, ny lavaka amin'ny nify dia marary be ka aza adino ny zava-dehibe. Borosiborosio ho nify salama sy mety miaraka amin'ny Colgate. Ka ahoana ho indry? Borosiborosio isan'andro indroa ho tsara ny tokoa. Borosiborosio. Colgate, miaro tanteraka ny aty vava. Omeo azy anio ny ampitso fenitsika. Ny Park View Investissement dia faly manolotra anareo tany amidy amin'ny vidiny mirary izay azo aloa tsikelikely, manomboka amin'ny 300 metatra toradroa ny habeny ary manomboka amin'ny 680 ariary isam-bolana no aloha. Ny toerana misy ny tany: Sabotsy Namehana, Ambatobe, Alakamisy Fenoarivo, Foulpointe. Manadona ary ny birao eny Antsakaviro, akaiky ny Vaniala, ao amin'ny lot 2M 88 bis, Villa Androvola. Téléphone 034 66 366 28, 034 37 111 66, 034 20 366 28. CNAM Madagascar. Misez sur des diplômes internationaux qui vous ouvriront les portes dans le monde. Implanté dans tout Madagascar, formation en ligne et ou hybride, plateforme de formation en ligne, plus de 650 parcours de disponibles, niveau bac à bac plus 8. Possibilité de continuer les études en France. Rejoignez-nous, faites partie des plus grands et visez plus haut. Inscrivez-vous au CNAM Madagascar, siège 67 hectares, maison des produits, 6e étage, Antananarivo 101. Nutri-D dia koba vita amin'ny akora natoraly sy ara-pahasalamana avy amin'ny tantsaha malagasy. Tsy mila andrahoina, tsy misy gluten. Nutrifood, mangez bien, mangez sain. Alefa Barea ny eto amin'ny Alefa Barea, satria amin'ny 8 ora zao Alefa Barea, ny vaovao ny Alefa Barea. Mamelona ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ary tonga soamatsara indray ato amin'ity fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDJ amin'ity maraina ny 31 janoary 2023. Ny sosialim-bahoaka no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Ho hentitra ny fanaraha-maso izay ataon'ireo mpisehatra sy mpandraharaha amin'ny tontolon'ny varotra. Hidina ifotony indray ny ministeran'ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana mba hanara-maso ireo mpivarotra sy mpanjifa samihafa. Misy ny lalàna izay tsy maintsy arahina eo amin'ny sehatry ny varotra, hoy Andriamatoa Isidore Razanakoto, izay talehan'ny varotra sy ny fanjifana eo anivon'ny minisitera, ohatra ny fampahafantarana ny tahiry na ny déclaration de stock na ihany koa ny fananana ny taratasy ara-dalàna toy ny patente na koa ny taratasin-ketra nohamarininy fa tsy mijanona fotsiny amin'ny fanaraha-maso eny an-tsena ny asan'ny minisitera fa misehatra sy misampana ihany koa amin'ny fitsirihana sy ny fijerena ny lafiny ara-barotra sy ny fanjifana. Eo amin'ny resaka fotodrafitrasa no hanohizantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Tafapetraka ny holafy vonjy aina fahadimy eo amin'ny tanànan'Antsirabe renivohitra, rafitra ara-miaramila miankina amin'ny Corps de Protection Civile Ivato izay hiantsoroka ny famonjena voina sy ny famonjena aina ity holafy ity ary ny Capitaine Raharimanana Sitraka no lehibean'ny lehibe hitantana ny holafy. Eny amin'ny Service Technique Voirie no hipetrahan'ny toby. Misy fiara fitondrana marary miisa roa ary fiara mpamono afo roa, izay manana ny tanjany amin'izany fitondrana rano izany manodidina ny 1500 litatra sy 3000 litatra. Fiara-miasa tamin'ny kaominina ambonivohitra Antsirabe sy ny sapeur pompier avy any Lyon any Rhône ary ny etamazaorin'ny tafika malagasy. Omaly moa no tontosa izany lalonana fitokanana izany fa ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny lalonana ara-miaramila ho fandraisam-pibakoana ny lehiben'ny Holafy. Tonga nanome voninahitra ny fotoana moa ny minisitry ny Fiarovam-pirenena sy ny minisitry ny Fanajariana ny tany ary ny sekretera jeneralin'ny governemanta. Eo amin'ny sehatry ny kolontsaina sy ny fialamboly kosa, hotanterahana ny alahady izao izay alefa amin'ny fahitalavi-panjakana sy ny Canal Plus ny fanolorana ny mari-pankasitrahana ireo hira be mpangataka sy niodina be indrindra teto amin'ny onjam-peon'ny RDJ nanomboka ny voalohan'ny volana desambra 2021 ka hatramin'ny faha-30 ny volana novambra 2022. Sokajy maro no isafidianana amin'izany ary saika hita ao avokoa ireo gadona malaza sy mahasarika ny rehetra amin'izao fotoana izao. Isan'ny hampiavaka ity andiany ity amin'ity taona ity moa dia ny fiverenan'ny mpijery afaka hanatrika ny lalonana indray raha toa ka tsy nisy mpijery ny andiany roa farany noho ny fisian'ny valan'aretina Covid 19 teto Madagasikara. Tsara ny mampatsiahy fa azon'ny mpanjifa atao ny manjifa ny tapakila ao amin'ny www.ticketplus.com. Resaka fampianarana fa nanambara ny teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena tamin'ny fanambarana ofisialy izay navoakan'izy ireo fa handray mpianatra nivoaka tamin'ny nivoaka ho mpampianatra teo anivon'ny ENS miisa 930 izy ireo avy amin'ny faritra efatra dia i Fianarantsoa, Antsiranana, Antananarivo, Toliary izay nivoaka tamin'ny taona 2022. Hitsinjara amina sokajy maro moa no hanaovana ny fandraisana ireo mpianatra nivoaka ny mpianatra nivoaka ho mpampianatra ireo dia izay ireo dia izy ireo manana ny diplaoma CAPEN, ny MAPEN ary ireo manana ny diplaoma LAPEN. Ankoatr'izay dia misy ihany koa ny fandraisana an'ireo tompon'andraikitra amin'ny fitantanana ny raharaha eny anivon'ireny sampam-pampianarana samihafa ireny na ilay atao hoe PAT izany. Hamaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity dia ny tontolon'ny fanatanjahantena baolina kitra mazava ho azy no misarika ny sain'ny rehetra amin'ity anio ity. Hitodika any Alger avokoa ny mason'ny Malagasy 27 tapitrisa eto Madagasikara sy maneran-tany mihitsy amin'ity anio ity hiompo hiray feo amin'ny fanohanana ny Barean'i Madagasikara eo amin'ny lalao manasa-dalana. Ny fiadiana ny tompondakan'i Afrika na ilay antsointsika hoe Championnat d'Afrique des Nations ka hihaona. Hihaonantsika amin'ny Liona Teranga any Sénégal. Vonona tanteraka ny Barean'i Madagasikara, hoy Rakotondrabe Romial raha nifampiresaka fohy taminay teto amin'ny RDJ tamin'iny andron'ny omaly iny, na dia teo ara ny havizanana vitsivitsy nisy teo amin'ny mpilalao vokatry ny fifindrana ny toerana dia efa miverina izany ny tanjaky ny Barea ary vonona ny hanoratra ny tantara vaovao ho an'izany ekipam-pirenena malagasy izany izy ireo amin'ity anio ity. Ankasitrahako anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao teto amin'ny RDJ tamin'ity maraina ity. Bandeka Marandrianabo no nanomana sy nanolotra izany ho anareo. Mbola ho avy eto ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao amin'ny 10 ora. Manasa antsika hatrany handoa tsy tapaka ny fandaharana rivotra dia samia ho tahian'Andriamanitra. Mirary soa, alefa Barea. Taona 2022, RDJ 96.6 FM, Orange, World Cola, manolotra anao RDJ Musique Acoustique. Hasambarana ery Melky. Hasambarana ery. Rotsy ny aina, Mihanta. Hamoizako ny tenako. Sarafina, Marco Clark. Hasambarako, Arion Joy. Malemy am-po, Scogy sy Dom. Malemy ao am-po ka mandefitra. Tomany irery, Ambondrona. Mandraisa anjara, fidio ny hira nankafizinao amin'ny sms Orange 032 32 00766 na 033 56 00766 sy 034 34 00766. Code AKO. RDJ. Tiako namako. Misy rivotra. Leo aho. Misy rivotra. Misy rivotra. Averina indray. Misy rivotra. Ah, miarahaba Larissa. Miarahaba antsika rehetra. Dia miarahaba Larissa. Eh, zany e. Ah. Eh, Salama, ty moa zany Larissa. zao ny resaka tsisy resaka betsaka loatra fa dia Tale. ny Barea. Barea izay tena misintona ny sain'olona maro dia maro mihitsy na kely na lehibe na lehibe tsy haiko e. Any am-pianarana ary ny zanako anankiray izao any am-pianarana ary ny prof dia izay no resahany eo. Dia marina ny an'i Francis e. Enga anie haharesy fa rehefa haharesy ity tsy angamba ny za irery ny asa eto. Ah, ny zay mihitsy saiko to resahako teo. Za tonga dia mivoaka miaraka amin'ny zareo any, tonga dia aty am-piasana. Ny aloha zava-miseho eo raha alina, izay fandresena foana ny anah ny efa ato an-tsaiko. Dia za tsy maintsy eto foana ihany amin'ny 7 sasa amin'ny 7 maraina toy ny mahazatra. Fantatro tsinona fa mety any amin'ny 2 maraina amin'ny 2 sasany any aho vao tonga ny tomobile any an-trano rahariva fa dia amin'ny 2 sasany maraina dia fa eto foana ihany aho amin'ny 7. Aza matahotra nareo fa manonoka kely tsy indraindray. Baolina kitra rehetra fa dia mety ny ahy aloha izany za sy ny fahasalamako aloha dia tsy maintsy manendry tena hatory aho io ary rehefa tena tonga ny torimaso. Le izy moa indraindray aloha zany efa tereko ny tenako hoe tsy maintsy matory fa rehefa tonga koa le baolina dia ohatran'ny hoe tsy maintsy mijery an'le baolina dia ho hita eo e, hiady zany ry zareo raha alina aloha hoe hijery baolina sa hatory, hijery baolina sa hatory fa za zany mirona kokoa any amin'le hatory aloha fa miala tsiny indrindra aloha tompoko satria za rahateo tsy le côte-n'le mihorakoraka be reny satria za rery no mijery baolina ao an-tranonay Dia amin'ny ankapobeny ary tsy asiana feony koa le télé fa atao faran'izay mangina dia mangina le izy koa tsisy écouteur. Taloha nisy écouteur ihany io télé io fa zao izy ohatran'ny tsy misy an'le écouteur le atsofoka any anaty sofiny ireny intsony fa na misy ary dia fohy kely. Mitsofoka mankany amin'ny sofin-dreniny ao iny. Fohy kely le izy, ah misy écouteur tsy mitsofoka fa ny apetaka. Ay, ay, amin'ny sofiny ireny ka, amin'ny sofiny ireny. Mbola tsy Ary manana. inona indray le zavatra vakin'i Larissa tamin'ny maraina le momba ny hamandoana hoe rehefa mando ny akanjo, rehefa lena ny akanjo dia tao anatin'ny fandaharan'ny mifohaza. Resaka hoe lamba tsy mety maina. Lamba tsy mety maina rehefa avy ny orana fa tena eh aleo tsy rehefa avy eo rehefa maty ny micro dia teneniko ilay izy. Za no niteny an'ilay izy? Eh, ianao no niteny satria taratasy nalefan'ny olona ilay izy, Zatra tsy tenenina tamin'ny maraina novakiana tsy ilay izy. tadidinao fa lasa taiza ireo. Fa novakiana ilay izy ka, novakiana ilay izy fa tao anaty telefaonina ilay izy dia novakiana dia eny fa izany hoe ilay izy izany tsy tao an-tsainao mihitsy ny hoe ohatrohatran'izay fa ho teneniko rehefa avy eo. Fean'le afo. Concentration, concentration, concentration. Mafy Le lisany izy, concentration. Tena mafy, aza manova n'inon'inona mihitsy. Ary de efa novalin'ny coach Roro moa hoe tena hiezaka tsy hanova mihitsy zay fa iny fa Ary milalaova sans complexe. Zay. Aza mieritreritra hoe misy tsindry. Fa Aza tsika mieritreritra hoe misy Malagasy tsindry indray fa aloha milalaova am'le tena fomba filalaovan'laisany azy. Hein, tsika Malagasy indray no mahafinaritra rehefa milalao any ivelany ka fantatra fa mafy noho ny tena ny adversaire, ohatra tsy amin'ny lafiny fahaizana fa amin'ny tsindry, de milalao milay tsara tsika. Indray atokisako iny ka, atokisako iny rehefa eritreritra hoe Sénégal mafy be reo Sénégal reo, tena milalao mafy mihitsy. De ohatran'ny te hampiseho zany ny Malagasy hoe tsy azafady a, mbay lalana e, amboarinay ianao izy izy. De tsy de za zany miombon-kevitra amin'ny Faneva hoe tena courage zalahy a, efa teto zay sy Bandy Akama sy Francis sy Larissa omaly a, efa niteny hoe aza mena tsindry mihitsy ny ankizy, ankizy ireo raha mihoatra amin'ny taona koa, tena aza mena tsindry mihitsy izy fa avelao izy amin'izao aloha, aleo izy hilalao a, aza asiana sora-bola eo ambonin'ny lohany a, aza asiana n'inon'inona eo ambony lohany, io mantsy no navoan'ny Qatar, raha maresy eo nareo de mahazo an'izao zao zao, resy Ka tokony foana foana. Tenen'le filoham-pirenena zareo mialoha be le izy Qatar vao nomeny le loka de manjary tsy dikany intsony. Aleo izy aloha handeha, rehefa avy eo izy tenenina hoe zao ny azon'ny lisany a, sady mba zay zany natao hoe cadeau surprise mahafinaritra be rehefa avy eo hoe ay ve, ay ve. Fa ny zavatra mahafinaritra moa de taitaitra amin'ny boay kely daholo ny any ampita any a, de ny angatahana amin'ny fédération sy ny club a, ameo chance izy, aleo izy handeha rangahy de tsofy rano izy a. Antsika mamorona indray, mamorona be rajo vaovao indray tsika, de mamorona rakolona Tsika vaovao indray manana tsika. joueur be dia be nge Ny any tena ampiasaina mahafinaritra ao ahy ny bandy anatin'ilay akama izy e. de ny baolina fokontany lasa tonga tany Afrika e. Tena manako zay ny fomba filalao rehefa ny baolina fokontaniko. De manao foot à 3, à 4, 5, 6, 7 ohatr'izany reny, reny 8, 9, mihitsy le 10. izy. Fa de Efa tokony- mirary soa rangahy any aminareo daholo fonay a. Mangataka vavaka hozy izy Roro a, de efa nalefanay zany e. Tokony mba efa mizatra ihany koa manao jeu à 10 satria sao sanatria misy karatra mena. Ny cas de figure rehetra, ny zavatra mety hiseho rehetrarehetra eny fa na de faran'izay ratsy aza eritrereto daholo. Tena mino kosa rangahy fa fananana Ny mandaka penalty ihany koa. Rehefa mandaka penalty ihany koa, Andraso manana bana mandaka tsika. Averina foana ny anona penalty ao anatin'ny 90 minitra fa ny fa tir tir au au but but izy. Aorianan'ny fanalavam-potoana. Ka le izy ary anie fitenin-dralahany ny frantsay Ka ary zay miteny hoe foana no penô. zay foana nanitsitsika ny olona e. Ah, zay foana Zay nanitsitsika aloha ny de olona tamin'ny hoe fiainana taloha de penô. Penô, na frantsay ary miteny penô e. Penô. Ah? Iza no mahita Le ny fe. feoko safosafoko eto zao? Le feo, ay le fe. Etampo. Ay le feo. Ay. Ny Azavaiko Lion rehefa de la avy eo. Teranga no hifanehatra amin'ny Barea androany. Lion moa fantatsika hoe Tsisy lion. misafosafo le izy. Fa ny Teranga vao avy nijereko vao eo fa ny Teranga Ataoko ohatran'ny rery hoe ty raha tsisy ohatran'ny hoe manao. terakany zany zany fa tsy ny Teranga de tsara fanahy ny dikany. Zany? Zany eritreritran'izy io hoe averiko fa toerana. Fa kay amin'ny teny Za koa Wolof, za amin'ny koa teny zareo mieritreritra Sénégalais, an'izany. averiko hoe toerana le Teranga. Ay, tsara fanahy ny dikany. Liona tsara fanahy. Liona mahay mandray olona, liona malemy fanahy. Zany hoe tokony ho an'ny Barea soamatsara kosa zany liona malemilemy zany e. Tena marina. Tonga izy ny Barea indray mandeha zany raha tena izy a. De ny baolina anankiray a, rahampitso raha tsy diso aho ny ny Algérie, rahampitso a, ny Algérie sy Ah, sy rehefa androany avy eo, daholo. androany Androany daholo daholo, amin'ny ah. 7 ora. Amin'ny 7 ora. Amin'ny 7 ora androany a ny Algérie sy Niger. Niger dia efa nanao tamintsika tamin'ny lalao fanomanan-tena tany a n'inona le lalao fanomanan-tena iny tany Tunisie zay nanao 6 sy 0 raha tsy diso aho izy zay ny Barea sy Niger 0-0, tsisy baolina maty. Ary dia tokony ho fantatra amin'izay samy mifankahalala zany reto ekipa anankiroa reto hoe na i Niger na i Barea mifankafantatra ireo hoe ohatrohatry ny ahoana fomba filalaon'ireto bandy reto. Fa rehefa nijerena ihany koa ny filalaon'ny Niger io resaka io a sy Algérie, de tô ohatrany hoe mbola metimety kokoa, za tsy nahita fa tô ohatrany mbola metimety kokoa ny filalaon'ny Niger miohatra amin'ny Algérie, nefa ny ohatrany mifanohitra amin'izay ny ahy ny fahitako azy, satria ry zalahy mpandala aloha zay miteny an'izay a, fa za tsy mpandalina baolina kitra loatra fa mahita fa i Algérie ohatrany mahavoa ihany a, ohatrany mahavoa kokoa izy noho i Niger, satria ohatrany mipetrapetraka kokoa ny azy ny pasy. Za moa tsy mijery afa-tsy pasy aloha e. Ny précision na passe. Fomba filalao am'le passe. De ny fomba, ny maîtrise de balle, individualité zany, hoe ny filalaony tsirairay avy sy ny fahaizany mijijy baolina, na io mibloque baolina mafy be avy any de mitazona eo amin'ny tongony ao, na ny passe précise. Iny kosa aloha raha nga tena hitako hoe tena ao anatin'ny fikoropahana tiako tenena. Tombony lehibe tamin'ny reo mpilalao Barea reo, na ambony na ambany na mafy na mora, de mijanona. Manana maîtrise lah, tena manana mahay baolina ty laisany e, tena tsy hitako tsony eny mba ohatrany hoe zavatra anankiray tiako tenena. Ialana tsiny, tena ialana tsiny amin'ny tompony radio, ialana tsiny aminareo mpihaino, taibery zalahy, tena miala tsiny fa tsy maintsy zay ny fomba fiteny koa azafady. Tena hoe fa koa Le logique-ny fanomanana sy ny logique-ny match zany no mahatonga an'le traikefan'le mpilalao ho ampy tsara raha ny fahitako azy, satria tany amin'ny éliminatoire tafita amin'ny tranona aloha de tadiditsika fa i Botswana le nanao tamintsika farany teo Mahamasina, de lasa ty amin'le tranontsika, de efa nanao match de préparation tsika contre tamina équipe anankiray na roa, sy tadidiko izy sy zavy. De rehefa avy eo tsika manao match ny groupe, tsy fantatra aloha zay mitranga raha ohatra ka misy Maroc le groupe tsika ty, satria ny zavatra ampatsiahivina kely fotsiny, i Maroc no tompon-dakan'ny CHAN tamin'ny farany. Maroc no nahazo ny CHAN, nefa dommage izy hoe tsy nandray anjara tamin'ity CHAN ity. De mandeha ny match, efa match fa efatra ao anatin'ilay CHAN zany ty, de mazava ho azy fa me manana traikefana terrain zany le boakely. Ny coach Roro raha teo ihany koa zany atokisana be am'le resaka coaching, satria be dia be ny hafatra sy anina fa mivavaka ny ataontsika, de mifaly ny ataontsika tia ivelany fa zalahy ao anatiny aloha izy hiady tsara. Ny gazety sénégalais rehetra zao de mamoaka mihitsy hoe hiaza ny omby ny liona zay zao ny ankabeazany aloha ny hita ato aloha. Ny gazety sy ny televiziona mpanaraka ny CHAN ihany koa amin'ny Canal Plus any Afrika sy ny aty Océan Indien zany de manao sujet be zany, hoe manao reportage be dia be momba an'ireo mpilalao ny Barea, manao reportage be dia be momba ny CHAN, mandeha any amin'ny La Grande Bouche sy ny resaka Talent d'Afrique, de miresaka an'ireo mpilalaontsika ireo. Ny tombony zany de izao: miahitany izao tontolo izao ty baolina, miahitan'ny Eoropeanina, miahitan'ny Afrikanina le atao hoe Madagasikara. Iza no mitondra an'izany? Satria iza mitondra an'izany? Ny mpanao politika ireo nampisy ny fahitana hoe iza ny Madagasikara. Titre ny gazety any Sénégal zao mbola hoe "Le Madagasikara" ozy izy zay, tsy zay tena mahazatra tokoa sady mbola tsisy fanazavana moa iny. De zay ny tombony. Isaorana koa zany ny ekipa Barea, isaorana Roroa mitondra n'le visibilité zay, fa lasa me malaza tsika, de anjaratsika any amin'ny toeran-kafa, amin'ny taranja hafa manararaotra an'ilay Barea lasa demi-finale, de mba manaraka eo, satria ny tsy anadinoana zany fa mbola nitakaitra ny cyclone mbola eo, ny taona iatrehana fifidianana mbola eo, ny resaka OMDA mbola eo, ny resaka be de be anosy anareo e. Ny zavatra hafa misy tsisy idirany baoly ty fa azafady, mba te hanontany aho: firy degré ny hafanana teto Antananarivo omaly atoandro a? 30. 30 degré iny, fa namay maly atoandro zalahy, nafana io maly io, nanomboka tamin'ny 9 ora maraina namay io andro io, ary tena nanao tanikorana be mihitsy. De zay natonga n'iny oram-baratra maly arivo iny, ary hatrany amin'ny 11 ora alina angamba n'iny oram-baratra iny, fa ny teny aminay moa hatramin'ny 8 ora alina teo, tamin'ny 7 sasany teo ny lamba maina daholo, ny lamba zay nisasana tamin'ny omaly tamin'ny atoandro, fa nanomboka latsaka am'izay ny orana iny, nisy varatra mipoapoaka. Anisan'izay angamba zany natonga an'ity fahamaizana teny an'inony ty, teny Anosoa sa taiza ty toerana may ty le tranonjiro may ty, de teny mbo manarina an-javatra eny. De iny hafanana omaly iny, za mieritreritra hoe 33 degré iny, ay 30 ve? Ty Francis nampitomany mihitsy. Iny ty zao. Le ankizy mpianatra italianina manao alefa Barea. Aiza io? Taty io sa tany Italie? E ty maka Italie, maka malagasy le italiana le ty tanareo zany, fa sao de mba algériana koa tony e? Ie, io e zany e. Ay, ny olona rehetrarehetra zany zao manomboka mitodika aty a Madagasikara ny mason'izao tontolo zao e, noho iny, noho ny baolina kitra, noho ny Barea. Fa de elaisany le ty zao lasa tena elaisany ivon'izao tontolo zao ry zalahy, tena ataovy am'izay fanaovana azy, fa ny liona ny Sénégal dia efa nasorona ny nifiny, ka aza manahy intsony nareo fa tsy mihina hoe terangana. Zay mahaterangana azy, iterakaly moa fa tsy mihira intsony fa hoaniko anao fa de ya. Amiko ny Barea. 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 Barea Madagascar. Mafakafoka sa makafoka zany zany. Ie, de any tokoa moa zany aloha ny foha mampanahy am'izao fotoana izao a, de I Algérie mbola Fennec any. Fennec foana, Fennec daholo ka. Ary Niger. Mena, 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 mena. Fennec ny Algérie, mena ny Niger, Baren'ny Madagascar ary Teranga ny Sénégal. Reo. Fa misy na iza n'iza manao amintsika eo zany, hoanitsika daholo, ataovy mena ny angano. Namboariny ny anaran'ny sasany. Ghana, Tsiple. Ny ndraindray zany le professionnel zany nataony hoe le misy expat ny nataony hoe Black Star, fa ny ny nataony hoe Black Galaxy. Zay reny niatrika ireny. Black Star Galaxy sa Black Galaxy fotsiny zao? Black Galaxy. Ohatrany hoe vitsy fotsiny. Fa téléphone BlackBerry reny tsisy tsony am'zao. Tsisy. Misy an'le olona manontany hoe ohatrinona ny karamana rakolona, manana loharanom-baovao aho fa aleo tsy resahana satria manahirana le izy a, manana loharanom-baovao aho eo zay teo anivon'le club mihitsy no nangalana. Sao de le nametra-panontaniana reny tsy efa milliardaire ve zao Francis Tirboy zao fa efa ministère? Milliardaire, milliardaire. Koreana, koreana. Ny antony de tsika malagasy mihitsy tsy de mahazaka zavatra ohatran'ireny rehefa resahana ohatran'ireny, de aleo tsy Ny any mahasosotra fotsiny le misy commentaire-na olona be dia be zay namaliko an'le teo hoe tsy misy fiantraikany amin'ny le anatady an'le hirika kely a, anapepona an'le malagasy foana, de hoe manao sonia zany ny joueur anankitelo, efatra, dimy eo a, de hoe tsy afaka manao an'le CHAN, de hoe le za hoe le efa maninona ary ny atao an'izany le izy, de ohatrany hoe manapepy de mitarika zavatra de mitarika tsy manam-pahaizana reny teny an'izany reny. Reny tsy haiko lesy. Tena zay ka, ny ankapobeny ny olona tsy mandinika akory ny tsy mieritreritra ary tsy manao fanadihadiana akory fa tonga de hoe ity no tonga ao an-tsaiko koa, ity no tonga de teneniko. Tsika koa raha hitsaratsara fahatany henjana mihitsy marina marina. Ny moa zany ve de nampidina ny vidim-piainana? Ie, zay mihitsy. Inona moa zany fa de vidin'ny vary anie miakatra ihany e. Zay mihitsy ny eo. Ka fifaliana ho anay na izy na miakatra na Za tena mampirisika ny ministeran'ny Ka aza miady hevitra amin'ireny olo ireny hoa fa raha miady amin'ireny ianao dia lazaiko hoe miady amin'adala. Misaotra lesy. Fa tsy miady mihitsy. Mampirisika ny ministeran'ny indostria sy ny varotra amin'ilay fanaraha-maso tanteraka ifotony mihitsy ny tontolon'ny asa fivarotana eto Madagasikara satria omaly aho izao dia niteny teto fa 3300 ny kilao amin'ny vary. Mahita indray aho izao io maraina io satria lany ny varinay dia tsy maintsy handray fepetra hividy vary izany rahampitso a. Efa 3400 ramose ilay izy a! Izay mampanontany tena anay ahoana mihitsy izany le a? Miakatra isan'andro ilay izy. Miakatra isan'andro ve izany ilay izy a? Sa manahoana marina ny gestion de stock-ndry zareo any sy ny sisa? Ty le vary ty mihitsy mahagaga anay, le izy zany efa 2 minitra aorian'ny fahafatesan'le baolina zay vao hijery vary indray le arbitre. De hoe tsy maty indray hono le baolina nefany maty. De zany foana ange mahatonga an'le hira hoe. Nefa vary miakatra nefany. De tena Oh vary. Aminay izy efa vary manarany tsaramaso iny satria efa 2 minutes ihany ve no mbola hiverenanareo hoe ndao hijery vary indray. Ary noporofoin'i Barea rehefa tsy naikainareo ho faty ary le baolina teo vonoina indray ny faharoa. Ah, ny dikan'izany mbola afaka mampiditra be dia be izahay tompoko ô, fa tsy irery no faty. Dia mba jerena ihany ny mahakasika an'izay kilao amin'ny vary izay fa 3400 ho zao no hitan'ny teo. Nodidiana rehefa tapa-bolana tsy mety tsena dia miakatra kelikely eo izy. Dia ilay riz de luxe izay indrisy fa efa saika zany daholo ny fihinan'ny Malagasy amin'izao, efa niakatra ho 2800 nefa namidy teo amin'ny 600, 2500 teo no nividanako foana. Riz de luxe? Zany, fa ary ny stock tampon? Ny stock tampon eny 2600. Ilay stock tampon amidy 650 eo ny kapoaka. Rehefa manokana stock tampon dia somary sasao kely aloha zay vao ariana ny ranona. Fa le riz de luxe avy eo tsy stock tampon. Ka ny riz de luxe raha ny tokony izy anie ka lafo noho ny vary rehetrarehetra raha ny tokony izy e. Fa mety riz de luxe angamba ny anareo zany. Ny antony anankiray koa mahatonga anah miteny an'izany dia izao, rehefa tena mifangaro ny firesaky ny olona na indrindra indrindra moa zany rehefa miteny tsika eto hoe firesaky ny olona, tsy tena resaka amin'ny radio loatra, tsy tena resaka eny an-dalambe loatra fa ato anatin'ny tambajotra sosialy dia tena hita sy tsapa fa te hiresaka daholo ary mahay miresaka, miseho mahay miresaka daholo, mahay an'ity zava-drehetra ity fa tsy te hiheno, tsy te hamaky ary tsy te hahalala izay hevitry ny hafa fa dia ny ahy ity mitombina fa dia io ary daholo no teneniko a, saika ny ankabeazan'ny olona mamoaka hevitra tsy misy miaiky izany hoe marina ny anao fa dia ny azy io foana no marina ary tsy misy marina afa-tsy ny azy fa ny fomba fiteny ary moa eto Antananarivo eto dia miteny manao hoe ny tena marina amin'izy io nge dia izany hoe tsy marina daholo le teo fa ny anao io ny tena marina amin'izy io nge dia le anao io izao no tena marina fa ny sasany zay tena marina e. Kimarimarina fahatany zany ianareo zany. Mijery an'i Tsapako nareo eny Ambohimanarina. Mijery an'ireo bandy rehetra nanao sonia na fifanarahana tsy adala ireo. Misy staff ihany, misy olona nanontaniany. Manana an'ilay atao hoe mpitsirika, mpikarakara mpilalao, agent de joueur izy. Niofana manokana Reo nge tamin'izany. Agent de joueur. Eny, Ah, tsy fantatro aho a, tsy fantatro izay agent de joueur eto Madagasikara, fa ny fantatro aloha Roro. hatreto a, Roro a sy i Rasoanaivorato izay TTN. Ie. Reo Fa niofana ankoatran'izay amin'izany. zany tsy haiko, hein. De Roro sy Rarazany. Tsy adala akory ireo olona ireo a, fa ny ireo joueur ireo tsy maintsy nanontany a, naka hevitra maro azy zay vao manaiky, fa tsy tonga de hoe ah oy nisy naka de hanao sonidiny de zao. Ah. Ary Roro koa hisy haka. De lasa ny ivelany any a, hisy haka hatramin'ilay dokotera ny Barea, ny kiné Aza ireny, hitako hisy ka haka dia daholo. ireo solotenan'ny fédération sisa no tsenaina. Hisy haka hatramin'ny solotenan'ny fédération ireny koa e. Hoe mba mizarà traikefa aty aminay aty ianareo fa ahoana nataonareo? De lasa mankany Suisse, mankany Zurich any amin'ny FIFA any ry zareo, misy mankany amin'ny toerana hafa Fa aty Afrika la raha Française sasany. nga tsy nahay le fanaraham-piarahamiasa nataony Eric. Ah, mbola tsy hainay zay. Vita Vita amin'ny PSG. Vita amin'ny PSG. Fa voafantatry ry lerony hoe bandy Nisy ny OM mpijirika ao henjana nisy be ilay mpijirika teto henjana Ka be. le izy efa navoakanareo tamin'ny tambajotra sosialy nga? Navoakanay ilay izy de nisy niteny am'izay reo ange Marseille. Tonga de tapitra ny contrat, tonga de sady tapahangy lerony. Efa hoe zay mandika amin'ny teny malagasy ny Tsy adalanay mijanona eo Andoharanofotsy eo Mahalavolo eo fa de CFFA Reto avy ihany aloha no omeko anareo Misy fan zone ve any Andoharanofotsy androany? Reto avy omeko anareo fan zone ho an'ny anio zany a. Misy Ho etsy eny amin'ny amin'ny Coliseum misy a, any Ankadikely misy a, eny Ambohimanarina misy a, eny amin'ny any Talatamaty misy a, eny aminareo any Andoharanofotsy misy a, eny Antaninkatsaka misy a. Fa tsy haiko atonona le Fa toerana ny Andoharanofotsy io Etsy a. amin'ny Parvis ohatra misy fa Misy. nanontaniako misy mametraka hanina Eh, de misy nandalo ka, teo de misy. nanontany an'le le sécurité eo fa misy inona ao de hoy izy hoe baolina. Misy a, Mba teneno, mba teneno rangahy filoham-pirenena mba tsy Misy. hisorana androany. Veloma tompoko. Za mahafantatra olona mahay Ah, manakana eny, ny orana io. ka zay nge misy olona mahay manakana orana anie. Ah, za ihany anie manakana an'io e. Nenako zavatra noteneniko alina teo am-pisakafoanana dia hozaka hoe aza raha sanatria ka rahampitso ny tratran'izao mivaratra milatsaka any amin'izay poteau Nenà nefa anjiro anao tsy an'izao. hoe tiako raha rahampitso rehefa mijery baolina no avy eo. Raha hariva ka. Raha ay, raha hariva. Raha alina kia. Rahampitso baolina hafa jerendry any azafady. Efa baolina hafa. Hita mihitsy tsika sy ndry teo hoe tsy ampy kafe le avy vao maraina teo. De ny zavatra tokony ho tadiavina ihany koa, aiza no misy manao soudure aluminium mampitohy sarom-bilany? Fa saika tapaka daholo ihany sarom-bilanin'ny olona rehetrarehetra tamin'iny. Any Satria rehefa avy eo am'izay mitady mpanao soudure, aiza manao soudure aluminium? Misy ka, misy be dia Misy be, be dia misy Ary le izy tsy blague fa tena nahitako Eny oa. nifanena tamiko tamin'ny sabotsy alina. Boay Maro kely ny zay, tapaka e. boay kely zay ny zanaky ny olona ao akaikikaiky ao, io zanak'olona Andavamamba io. Vilany vao novidiana le sarony iny, le nentin'le ry. Fa le izy tsy hita. Ay, very indray ny azy. Tsy hita, oh, tsy haiko adinodinony tany tamin'izy le nandeha niaraka amin'ny vahoaka be tany de tsy hay hoe ady. Tsy hita le sarom-bilany. Ary firy alina, alasy tena mitady Aiza no ahitana an'izany intsony? Resaka mitokona fotsiny eo ny hafarany sarona po indray no ataon'le ry io. Io le ki adinodino de mort io anie grave be e. Hoe hein, hoe batao ambony eo le fasika, le agony amin'ny fasika de fa ho avy ny sena izao. Moa tsy le vary tsinjo indray no nalibatena nankany ambony tafo any. Le vary tsinjo ity lasa nankany fa tsy le fasika. Maty ah. Faly dia faly hono ny mponina any Antsirabe ary dia ao aorianan'ny Nina daholo a. Satria bandina Antsirabe Nina, hono le ty Nina, Nina le izy fa Eny, Nina, Nina, Nina. Eh, Nina bandin'ny Nina, bira. oh, Nina. Ay ve bandin'ny bira iny e? Mino aho fa efa nandray fepetra hentitra ny Jirama mahakasika ny poteau io a. Ah, fa ny mampilay an'ity le mampilay an'ity fandaharana rivotra androany ity a, tsisy dokam-barotra amin'ny valo sasany. Satria Mahita hatramin'izao ny tsika- izy rehefa avy eo ko. Mbola zao aloha izy eo. Fe- Le Dokam-barotra re. ty, zany rangahy. Ndao ary e. Efa nandramanao ve ny twister an'ny KFC? Eritrereto anie e! Akoho be malefaka aok'izany ny ao anatiny nefa mikarepoka ery ny ivelany. Miaraka amin'ny salady sy voatabia, mayonnaise matsiro be izay KFC ihany no manana ny tsiambaratelon'ny fanaovana azy. Izany rehetra izany no fonosana tortilla mafana tsara. Tongava mankafy ny twister an'ny KFC. Ilay rolady matsiro be mampiaiky ny rehetra ao amin'ny KFC irery ihany. KFC. Ho fankasitrahan'ireo hira mendrika indrindra tamin'ny taona 2022, RDJ 96.6 FM, Orange, World Cola manolotra anao RDJ Music. Chi androany aliny kaloina. Zof Mianta. Mitoky Manoralisy Armand. Fahazavana anatiko ao anilay ka tsy ho irery intsony aho. Milokoloko Steph Rambi. Sambatsambatra, sambatsambatra. Rahoviana ihany Johary. Mahita anao Andriambavilanitra. Mahatsaratsara zao e. Mandraisa anjara, fidio ny hira nankafizinao amin'ny SMS Orange 032 32 00766 na 033 56 00766 sy 034 34 00766. Code CHI. RDJ. Tiako namako. Appel 033 65 00 966, 032 32 05 266, 034 30 87 966. RDJ. Hiverina soamatsara eto amin'ny fandaharana rivotr'isika amin'ity maraina inona izany zavatra hitako ato izany? Dia miverina ato tsika, mahazo miantso nareo a, averintsika indray fa Barea hariva amin'ny 10 a, mihaona amin'ny Lion de la Teranga. Mbola nisy vaovao noraisiko maika izay fotsiny teo dia izay no tafiverina tany ambadika tany. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo. Miarahaba tompoko. Anao tompoko, courage be ho an'ilay Barea alina. Sûr mihitsy, mankasitraka e. Alefa Barea. Wee! Misy fitaovana vatana avy amin'ny Abizar Rivo. Mbola tsy niomana izay aloha amin'ity anio ity fa ho hita eo no amin'ny ho avy satria n'inon'inona zava-miseho mbola manana lalao anankiray matam lalao roa foana ny miandry antsika e. Mandainga ireo tompoko. Fotsiny ala ry tsika samy folera aza miraharaha izay tenin'olona izany fa izay nefa raha vao tazantsika dia tsisy raharahintsika an'izany fa izay foana isika. Courage e. Zay olona resaha aza miraharaha le tenin'olona izany. Eh, merci madame, misaotra Aza miraharaha vavan'olona any. Tanan'olona raharaha Izy iny. anefa ny teneniko eo raha misy mamelaka ho any tarehanao havanana dia omeo ny havia dia bloqueo dia omeo ny daka izy. Fa tamin'inona le niteneniko? Le omaly ity Eh, le izany. omaly. Dia ianao Eh, le misaotra tompoko. Misaotra madame. Miarahaba tompoko. Mankasitraka e. Alefa Barea. Alefa Barea. Ah, le jery an'le mercato aho zany. Aha. Hitanao le mercato io zany tsy tokony tonga dia natao mibaribary aloha fa tokony nafenina fa mbola misy baolina demi finale ao atrehana. Lasa le baolina collectif namana sasany efa lasa efa nisy mividy a, ny sasany eo ambony terrain mbola tsisy mividy dia lasa ohatran'ny eo ambony terrain anankiray lasa ohatran'ny hoe tonga dia hanao baolina an'asa samirery indray aho zany aloha fa za koa te hisy hividy rangaha. Tokony nafenina aloha zany io hoe natao fotsiny tany ambadika tany tsy nisy ny fifampivarotana. Fa alefa foana rangahy Barea, alefa foana. Le izy ange alefa foana fa. Za mino a. Zay le teninao zay le ohatran'ny lafiny tsara ihany le izy. Za mino a. Mampirisika ny ambiny hanao mafy zany. Fa na izany ary hainy ny mpanazatra ny mitantana an'izay ara-tsaina izay hoe aa io ry zalahy tsisy hoe inona fa aorianan'ilay concert foana io an, Dia izay vao dia izay vao misotro ny labiera. Fa mandritra ny fampisehoana ny. Ranon'ampango sotroina. Miarahaba tompoko. Katso-papa tompoko. Miarahaba tompoko, misy hirahira be. Dia alefa Barea be rariva a, na dia Ah, za tsy fa zany mahazo fiteninao mijery zany fa dia maresy lasa re. mamono eritreritra any ambadika any dia miandry an'ilay olona mioraka zay vao mijery kely dia lasa indray miverina any Ary ianao zany mitsindry tsy fahasalamana fa dia sahy alefa miatrika. Barea. Ia, misaotra Ah, tompoko. mety misy olana ohatran'ahy izy eo amin'ny lafiny fo. Ah, ratsy aloha ilay izy satria raha ny vaovao tamin'ny herinandro izao dia hoe ny hafaliana loatra dia lasa nisy fahavoazana ka. foana no Misy misy fampitam-baovao aty amiko aty mahakasika ny fanendahana vao maraina eo Nosy Be tsena eo a. Ah, fa tafiditra ianao Malefaso. Ah, misy e. Ah. Alefa baka. Zotra e. Fa i Francis tena le hoe manasody Ali eo. Ilay Andravoahangy misy be dia be eto tamin'ny fahakontansa. Ay, ie, eo Ampatsakana ary dia misy ko eo Ambalavao. Eh, Barea. Fa misaotra e, misaotra foana. Ah, tsy ray milay be io. Tairo mihitsy. Zay aloha izany dia mampitandrina an'ireo taxi moto izay mangalatra. Hay. Le Angaha mbola entan'le- misy an'izany any e? Ah, mbola misy foana hono. Le entan'le madama napetraka eo amin'ny Eo amin'ny teva. tongony eo amin'ny lolo eo a. Vao niala le madama dia nitrifana izy. Kely fotsiny azafady. Ie, tompoko. Hosin-jaza feno tay. Ahoana? Le mal resahinao le misy miresaka hoe mivelona ohatr'izany. Antsika mihitsy le hoe molière satria efa eo eo amin'ny mba antsika koa moa mba te hikikitra ohatran'ny olona hoe alefa Barea! Ie, marina mihitsy izany. Ny finoana-po. Le fiainana hoe misy ny manenjika fa antsika koa tsy lasa mifampitsotratra mifanenjika zany e. Ie, misaotra tompoko. Mampitsotra be. Ie, mankasitraka madama. Alefa. Malefaka be le zanako ndry. Ie, Alefa. malaza. Mankasitraka. Alefa Barea. Alefa madama. Ny fiombonam-po a. Sambany ohatran'ny hoe mifantoka misy vehivavy amin'ny- ohatran'izay mba manonona. Ay. Mila mafy lamosina. Zay nge efa mafy lamosina hatramin'izay e. Ny fiombonam-po Bisous, madama. mifantoka mankany amin'io lalao io a, miainga avy aty Madagasikara dia hitondra zavatra tsara ho Eny, an'ny zalahy. tompoko. Manahoana? Barea. Ahoana izay? Ie, Ah, Barea. alefa Barea ka. Ay, ve. Ahoana izay? Ia. Mampahery Barea. Mba haisiny. Ah, tiako resahana be koa na izany ary. Eto eto Antananarivo eto. Raha le atany zany ho am za aketo tsy misy Madagasikara. Ohatra, resaka fitaterana, tsena, resaka Tapatapaka be no. Fa tokony tsara mihitsy zany mila manarivo Inona miainga no mampisentosento anao amin'izany? Zay mba tiako resahana kely. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Resaka inona izy teo? Azokazon'ny Tapatapaka be le izy. Ramose Bandakama ve ty Ramose? Tena tsy azoko le izy Ramatoa Larissa. Ty Ramose Honora. Tena izy ohatra Ah, misentosento tapaka Raha ohatra zany. ka afaka averina amin'antso ianao. Allô? Miarahaba Manao ahoana? tompoko. Allô? Manao ahoana? Maheno tompoko. Alefa Barea. Alefa, misaotra e. Miarahaba anareo rehetra ao amin'ny fandaharana rivotra. Ny hidirana kely fotsiny dia mahakasika ny coach Roro. Miangavy fotsiny izahay, isika mianakavy samy faly avokoa amin'ilay fandresena ary irariana androany ho tafavoaka ihany koa, ho tonga hatrany amin'ny finale, mba hatambarana ny mody aty Madagasikara. Fa misy kosa manararaotra ny vanim-potoana tahaka izao amin'ny fandrosoan'ny teknolojia, dia miteny amin'ny anaran'ny coach Roro ka miangavy izahay fianakaviana mba tsy hanararaotra amin'ny zavatra tahaka an'izany satria sao dia lasa mihoatra dia manahirana, be dia be ny politika no misavika ao anatin'ilay izy dia izay ny iangaviana hoe mba hatsahatra ilay miresaka miteny amin'ny anaran'ny coach Roro. Misaotra tompoko, alefa Barea. Alefa Barea. Inona tsara ilay izy teo? Tsy azoko tsara. Aleo izy izy hatsahatra le miteny. Amin'ny alalan'ny manao ohatran'ny hoe manao solosolona hoe avy amin'ny Roro, le coach Roro. Azonao ilay izy? Mirabo. Miraba tompoko. Miraba tompoko. Dia misaotra anareo mampifalifaly vao maraina. Faly indray Faly vao maraindraina eda. Ie, dia le Barea koa fa tena mbola tsy ah teo aloha ny isaorako anazy hoe tena mbola tsy ohatran'iny mamanay narary tena sisina mihitsy dia mankasitraka manentana anareo ihany ry zalahy mba ataovy resy raha ity fa dia tena mbola hitsika izy tafitra anaty rojo kely sy ny zanany. Misaotra le ramatoa. Misaotra anareo Barea alefa Barea. Dia jirama ny jiro a. Ia. Mangataka ny jirama hono za mba tsy hisy ho tapaka ny jiro mba hifalian'ny Malagasy. Hitondrana indray ny rahampitso maraina. Le ny Anosy soa no angatahan'ny olona hoe sao dia tsy mahita baolina moa rahariva. Miarahaba antsika rehetra e. Tsara fa misaotra tompoko. Manamafy avy hatrany ny tenin'i Honorat teo e. Aza mba tapahana rangahy ny jiro rahariva jirama. Tena mifona e, tena mifona marina e. Dia izao e, izaho anisan'ilay mpanany any an'i Larissa foana eto hoe je t'aime akia. Misy antony nahatonga ny teneny iny satria henoko ilay fanakianana mantsy e. Angamba ny azon'i Larissa ilay tiako tenenina. Izay aho manohana anareo rehetra rehetra ao amin'ny ekipa ao. Mankasitraka e. Fa tohizo fa mahafinaritra e. Dia mamerina foana an'ilay jirama a. Tena mifona jirama, aza tapahana ho any jiro raha alina. Zany an! Misaotra e! Fa vao avelako ny helonao fa tsy tapahako. Heloka le izy. Heloka va hoe heloka fa tsy hoe helika. Miarahaba tompoko. Heloka. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Ary ianao manja kely a? Manahoana ianao? Mampahery an'ny Miarahaba. Tsara kosa ity sarinao amin'ny Efa tafiditra ianao. Tsara ity sarinao amin'ny WhatsApp Eny ity ary e. Miarahaba antsika rehetra dia miarahaba an'i Barea. Io. Indrindra mampahery ihany koa e. Io. Dia mampahery ny Malagasy rehetra koa ao anatin'izao fahantrana izao fa hita tokoa hoe tena ao anatin'ny fahantrana ny Malagasy na dia modiana tsy hita ary dia mampahery dia ny tena tsara indrindra dia ny fiarahana mitondra am-bavaka ny firenentsika mba ho tafavoaka amin'izao fahantrana izao ary indrindra mba ho tontosa soamantsara ny fifidianana izay tanterahana amin'ity taona ity. Dia mampahery antsika rehetra dia mampahery ny mpiasan'ny RDJ rehetra. Misaotra tompoko ô! Misaotra tompoko ô! Za tonga dia hamaly an'ilay namana e. Alefaso aloha. Miarahaba tompoko. Salama ô, alefa Barea. Alefa Barea. Zay zao aty am-piasana mijery anareo. Zany e? Hitanao fitsipika. Manohana Barea hatramin'ny farany. Zay mirary koa anareo. Veloma. Eny ary veloma. Malefaka be ianao. Mba asio sary le WhatsApp amin'ny manaraka dia mahita anao. Zay hitanao dia ianao zay tsy mahita anao. Tsy te hamaly an'ity zavatra ity aho fa hamaly ahako. Valio ty a! Valio! Miditra foana moa ny olona fa aleo aloha rehefa avy eo valiantsika ny seza. Tena valio tonga dia zao ka! Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Manahoana? Eh, salama ramose a. Ohatray. Eh, maninona? Tretrena be ianao. Tsy izy no mitrena. Allo. Eny le téléphone. Manahoana? Miarahaba tompoko. Mety a. Io. Miarahaba anareo, miarahaba ny teny koa. Eh, salama ramose. Voalohany teny dia misaotra an'Andriamanitra aloha e. Azon'ity Tompo ity dia manarak'izay alefa Barea. Ny fanentanana amin'ny fanohanana ny Barea izay tsy mahare an'izao resatsika izao fa kosa iantefan'ny hetahetantsika mianakavy. Manahoana e? Allô! Tsara e? Salama e! Allô? Mihaino anao, maheno fotsiny izay. Daholo e. Manahoana? Eh, Zay foana ny namoto atao moa zaho. eto ihany. Barea. Dia mankahery ny Malagasy izany a, raha ohatra sanatria mivavaka resy a, raha ohatra maharesy dia efa miara-mifaly. Dia faharoa izany mba mijery. mijery any, tsy haiko aloha na marina na tsy marina le hitako amin'le tambajotra reny iny, le hoe le efa nanomboka nahazo contrat ny boay kely, mahafinaritra izany. Fa hoy za hoe sao de mba tokony viser-ny Manchester United na ohatrohatr'izany, fa le club signé ny zalahy marina aloha, fa tena hoe sao hoe mba vaza mihetsika ve na ohatrohatr'izany, tsy tena hoe vaza mihetsika. Fa tsy misozy aho zany, fa hoe sao de lasa aloha loatra le signature zalahy, fa tokony mba niandriandry kely hoe tena tafakatra finale na azo coupe, de tena vao may mitombo ny lanjanao zany e. Fa mety hoe sy metin'le fiainana akory zalahy, de fotsiny zany hoe sao de maika loatra zalahy no nanao an'le contrat am'le club le algériane angamba izy teo. Tsy haiko na marina aloha reny na tsy marina na fake, fa tsy haiko marina fa marina ohatrany hoe misy an'izay. Efa de mazotoa daholo e. Eny ramose a. Ny zay le tiako valiana hoe misy analyse nataona bandy anankiray zay mahafinaritra anahy le izy. Allô? Misy koa ny atao hoe tremplin. Maheno ve? Ia. Ya, miarahaba e. E, Arahaba tompoko, arahaba tompoko. Vao mahitsy ihany. Mahitsy. Eh, mahafinaritra ranga Barea fa de tena vahoaka rehetra malagasy a. De mirary soa antsika rehetra ary mba hiara-entantsika rahariva hiaraka hioraka amin'ny Barea na inona zavatra misy na inona zavatra miseho. Lasa izy. Kokoa i Arlanja Ramahery. Ny saika teneniko teo hoe misy koa ny atao hoe tremplin. Ny tremplin miainga avy aty ambany aloha dia zay vao mankany amin'ny any ambony. Fa Allô? Miarahaba tompoko. Allô? Salama tompoko. Manao ahoana e? Allô? Oh. Miarahaba antsika rehetrarehetra, ekipa rehetrarehetra e. Ie, miarahaba e. Miarahaba ramose. Za manao hoe alefa, de nareo manao hoe Larissa. Alefa! Larissa! Zay de baikoan'le olona de manao. Mba tsy ho fiangaviana le izy. Manina indray Barça. Efa Barea indray zay. Barea rangahy. Ianao rangahy hanala baraka any an-tokantrano any ka. Momba le resaka hoe le bandy kely le koloina zany nahazo contrat. Zavatra tsara fantatsika rehetra dia zao. Ny mercato tapitra afaka 3 andro. Zay aloha zay. Zany hoe raha tsy manao an'io sy ana contrat iny koloina dia mety elaela na mety ho sarotra indray vao azo be. Zay faharoa. Ny fahatelo dia zao. Tsisy an'izany hoe tonga dia hoe avy any amin'ny tena hoe classe T2 ianao dia tonga dia andeha ho any amin'ny lycée. Zay le lazaiko Fa mandeha andana tohatra io. Fa milalao tsara iny bandy kely iny na aiza na aiza club misy an'iny lasa foana iny. Zay zany zavatra tokony fantatsika menaka azy. Dia manarakarak'izay dia zao koa io na nanao sonia izy na nanao tsy sonia, fantany tsara olona teknisiana be dia be ny olona mahay miaraka aminazy eo, ary misy olo-dehibe mifanoro sy ino moa zany ka tsisy atahorana mihitsy, ary ireo mbola manao finale ary mbola entin'ireo mody hatramin'ny coupe, fa dia zao alefa Barea oka zay le contrat be sy ny karazany fa toany aloha izy. Za dia manaiky an'izay mihitsy raha angaha. Tena manokana ny resaka Saotra e. Zay fa dia tonga dia efa zay e, ampitsika indray le hoe alefa. Zay le tenintsika teto fa tsy nomaly hoe aza korotanina ny sain'ny bandy kely hoa. Ny fanaovan'ilay tovolahy anankiray sonia dia mampirisika ny ambiny hanezaka ho tsara, fa tsy sanatria hoe tsy hanome baolina an'ilay zalahy iny na hoe tsy hanampy an'ilay zalahy iny. Allô? Allô? Manao ahoana ianao? Manahoana daholo nareo rehetra ao? Tsara zay. Ie, salama nareo, alefa Barea. Alefa. Zao no mba hafatra kely e. Dia hoe? Ie, samy mipetraka amin'ny zavatra hainy. Zay mihitsy. Dia aza miteny zavatra tsy hay. Indrindra fa anakorotana zavatra efa napetraka. Zay indrindra. Noho izany, ny tanjontsika rehetra fandresena mampody ny amboara aty Madagasikara ho fifalian'ny Malagasy rehetra. Noho izany, samy mahay mipetraka amin'ny toerany tsirairay avy. Ny mpijery mijery baolina, mpanao baolina manao baolina, ny mpanao politika any amin'izay toerana politika any, ny mpanentana manentana. Noho izany, zay ny hafatra tompoko ka dia alefa Barea. Ka mino sy manantena aho fa ny fanaovan'ilay zalahy zay sonia nazahoany an'izay fifanarahana izay dia hampirisika. An'ireto ambiny ireto tsy raviravy tanana. Fa nisy tsy zalahy zay fa maromaro ry Allô. zalahy. Miarahaba tompoko. Salama nareo e. Eh, miarahaba ramose ah. Alefa Alefa. Misy remarque kely mba tiako tenenina. Allô? Eny tompoko. Ah, Remarque dia izao, misy baolina lasa miala avy any amin'ilay baolina plastika taloha isolefanina dia lasa lava be. Ny tiako tenenina izany an, hoe lasa style malagasy mihitsy ity baolina Barea ity satria mandinika ihany hoe iza no mitovy mpilalao aminy eto amin'izao tontolo izao. Ohatra mitovy tamin'ilay baolin'ny samba breziliana izy ity ka i Ry no lasa lavitra kokoa dia miala voky amintsika ny style baolina vaovao eto ambonin'ny tany. Zay tompoko mba firariana. Misaotra tompoko. Misaotra anao e. Nandalo Andriamanitra. Roa hagnano baolina Nandalo fotoan-tsarotra ny Tsisy nahazo contrat sasany reo hagnano. Oh, Manao ahoana? Za aty mba ampianaro baolina fa za nge tsy mahay baolina e. Ah, manaova Fampianariko tacle ianao e. Fais-toi belle, manaova belle. Fais-toi Tonga dia le olona mba hitenenako aho dia tsy mahafantatra fa mijery fotsiny hono ny atao nefa za tsy mahay baolina. Ah, mino aho fa hanampy anao jereo. Ndao hiaraka amiko e. Ndao hiaraka amiko a. Tsy mahay anie zay fa zay mba tsy hely fantatra fotsiny mifampizarana e. Misaotra betsaka anareo ary e. Ndao hiaraka amiko e. Mankasitraka anao koa e. Anao tsy aditra. Eh, Eh, hanaraka anah tsy aditra. eh. Hanaraka anao ny antsy e. Ya. Dia ny lalao rahariva hampitoniana ny fijerena azy. Ya, pistolet, lasina, côte, mijery. Efa notanisaintsika teo moa ny Alefa Barea ramose ah. Allô. Miarahaba tompoko. Soika ndraiky e. Ouais. Firy moa mbola hariva? Ka. Ya. Ohatran'ny tsy hanjary zavatra ataontsika aty Eric. Marina. Olo tia Zao ny zalahy. ataony ato am-piasana izao, Tongava lesy, manavakavaka tongava anay. lesy tsika loloha hariva sanina be eh. Eh. Wow! Tena ohatran'ny hitangorongorona be eo ry leroa partir Miarahaba tompoko. Miarahaba Mpanjakama. Miarahaba Any amin'lah. Alefa Barea. Alefa Barea. Alefa e. Ah, fiangaviana rangahy le tika aleo aloha tsy asiana onde négatif mihitsy aloha le androany. Aleo tsy tenenintsika mihitsy aloha ny négatif fa aleo tsika aloha hi-encourager ireto mahery fo antsika ireto. Aleo aloha ny lavaka ratsy, lava lalana ratsy sy ny lavaka ratsy be ireny aleo aloha any aloha hodina tsy hita kely aloha androany. Le vary 600 no kapoaka. Raha pitsy indray tsika miwalawala eto daholo hoe ratsy be le lalana iny 67 ery de fa androany aloha aleo rangahy encourager-na ry zalahy. Dia inona koa le kaonty tsy haiko na inona ny ahafahana hoe mandefa commentaire ao amin'ilay mihitsy fa Mety manana compte officiel ve ny Barea? Ao amin'ny page-n'ny fédération ihany. Ao amin'ny page-n'ny fédération. Ay, ay dia midera manokana an'le takana rehetra nahatonga an'izao any izao rangahy. Dia nahatonga an'izao fandresentsika izao fa zavatra efa na faharesena na fandresena ny hitantsika rehefa efa zavatra efa positif be, efa mety ireo. Dia izay ilay tenenintsika hoe Madakama hoe efa manana mpitondra mpitantana milay tsika, arahana ny discipline, dia manana résultat milay tsika dans tous les domaines fa tsy ny baolina irery. Fa tsara hoe ianarantsika ihany ilay zavatra nataon'ny zalahy fa nisy sacrifice be tao an. Dia tena hoe nivoaka ilay résultat e, milay ilay résultat. Mankasitraka ny zalahy sy ny tena mpitantana rehetra tao. Mankasitraka bandy akamako a. Milay rangahy. Zao rangahy manaraka mba mandalova. Tsy maintsy mijery zay. Coucou Ianja. Misaotra akia Ianja. Allô? Ah, vehivavy zay. Ianao nga Allô? Miarahaba tompoko. Mihaino radio. Salama tompoko, ie. Coucou Ianja. Alefa, alefa Jirama. Ianja fa tsy Ianja. Ianja. Eh, alefa Barea e, alefa Barea fa saika kely amin'ny Jirama tompoko. Ya, hitanao ety amin'ny Ambohimamonjy Macolline akaikin'ny dispensaire. Ie. Hatramin'ny safomaly tompoko ny jironay tsy mandeha. Izay nefa rahalahy mila mijery Barea. Mba miangavy ny Jirama re tompoko mba jereo fa tena Jirama aleo Barea. Jirama je t'aime. Eny tompoko io. Miadana be le Jirama. Tena tsy amin'ny 10 alina ilay lalao ralina Honora tsy tsy. Ho amin'ny 10 alina koa ve tsika dia sady mijery baolina no miasa e? Fa misy asa isany. Misy fety Izao isany. reto namana mandefa any Amerika reto fa tsy voavaly ilay izy satria tsy Namantsika iraisana ireo fa namantsika taty iraisana. amiko ilay izy. Ie. Fiaraha- Mianja dia iza ilay anankiray ilay anankiray iza ilay Misia. Isi dia Iony. Ay, Dia ohatran'ny tena maromaro ilay misy namana Diso ato daholo zany. nareo. Inona moa zany mankahery Aza an'i Larissa, aza Larissa tomany. izay taim-bava rehetrarehetra izao Aza a. mitodika any amin'ny caméra Efa Larissa. noteneniko omaly teo hoe ny azy io voajanahary tompoko fa tsy amboarina ohatran'ny neny sasany a. Le inona Rehefa hoe rehetrarehetra ianareo. Misy manao an'izany. Ny fomba fiteny. Izy io a voajanahary a. Raha ohatra zany a, alaina citron zany, voasary makirana. Atao marikitrikitra anazy ao. Betsaka be rorana azy zay, rorana azy betsaka. Esorany rono. Fa tsy ravina mihitsy ianao. Ie. Dia ny saina maneritreritra rehetra na any am-piasana io, na aiza io, na aiza io a. Manatitra zaza zao tamin'ny maraina dia na ny ankizy na ny lehibe dia io daholo a. Dia fa mangataka ny hamoram-pon'ny ny mpampianatra sy ny tale sy ny Mba tsy mpitantana hitrerona ry zareo satria vary marina ireo amin'izao. Rahampitso ka! Tsy izao fa le rahampitso, le rahampitso. Mijery an'ny live-ntsika direct ato amin'izao olona eo amin'ny 300 eo eo. Kay! 300 fotsiny ve ity Madagasikara feno Zay ve zay? Misy kosa le karazany. Direct anie zany teneny zany fa tsy mihaino. Nefa tsy hoe olona Ary mihaino. zay no mahatonga an'ity dokam-barotra ity. Une voiture détruite. Une voiture qui prend feu. Une panne avec un bébé dans la voiture. Une collision. Puis, on se souvient que quand on est chez Sanlam, on peut être tranquille et confiant car on est protégé contre les accidents, l'incendie, le vol, le bris de glace. On a aussi droit à une aide au constat, au remorquage et même à un véhicule de remplacement car l'assistance est gratuite. Et oui, gratuite. Et tout ça au travers de 4 nouveaux packs Auto Sanlam au choix. Avantages, évolutive, confort et liberté. Sanlam, vivez en toute confiance, l'assurance qui vous donne le choix. Nareo ve hijanona sa hiaraka aminay? Ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina, ny alahady 12 febroary 2023, amin'ny 3 ora folakandro, miaraka amin'ny Mahaleo, hotronin'ireo taranaka. Ny tapakila Fan Zone Prévente, 7000 ariary, azo jifaina ao amin'ny Hectare Ankaditapaka, Karibo Hotel Analakely, Creator Service King Mahamasina. Famandrihana, Ticket Place, Masina. Jiro sy feo, Miritsoka, Média Officiel, RDJ. Mpanohana ofisialy, THB. Orange. Ah, neny aho. Maninona akia ndry? Marary be ny nifiko. Ooh, mety misy lavaka ny nifinao. Carie no anaran'izany, fa misy fomba tsotra hiarovana ny nifin-dry. Borosio indroa isan'andro miaraka amin'ny Colgate, dia ho foana ny carie. Borosiborosio. Maraina hariva amin'ny Colgate ilay tena mety. Kay! Ie, ny lavaka amin'ny nify dia marary be, ka aza adino ny zava-dehibe. Borosiborosio. Ho nify salama sy mety miaraka amin'ny Colgate. Ka ahoana hoy ndry? Borosiborosio. Isan'andro indroa ho tsara ny tokoa. Borosiborosio. Colgate, miaro tanteraka ny aty vava. Omeo azy anio ny hampisy feno tsiky. CNAM Madagascar. Misez sur des diplômes internationaux qui vous ouvriront les portes dans le monde. Implanté dans tout Madagascar, formation en ligne et ou hybride, plateforme de formation en ligne, plus de 650 parcours de disponibles, niveau bac à bac plus 8. Possibilité de continuer les études en France. Rejoignez-nous, faites partie des plus grands et visez plus haut. Inscrivez-vous au CNAM Madagascar, siège 67 hectares, maison des produits, 6e étage, Antananarive 101. RDJ amin'ny 9 maraina. Ho fankasitrahan'ireo hira mendrika indrindra tamin'ny taona 2022 RDJ 96.6 FM Orange World Collab manolotra anao RDJ Music collaboration mihetsika Mamzel Big MG sy Mad Max Radio Babaki D-Line sy DJ Princess sy Big MG Nathalie Naël sy Tsota Mikisaka CMC sy Dalvis Aetseo Yohan Loïc sy FSC Music Miasa Wendy Catalina sy Fay on Armada Omeo anay Tsiadana sy Stéphanie Mandraisa anjara, fidio ny hira nankafizinao amin'ny SMS Orange 032 32 007 66 na 033 56 007 66 sy 034 34 007 66 code CLB RDJ. Tiako namako. Rivotra. Ny zavatra sady misy menace no misy vola amin'ny fiainana dia enao ve za zao rehefa omenao menace dia za tsy te ho gagazoko ohatrohatr'izay zany ny fandehan'ny fiainana tamin'le iny aferana zavatra anankiray iny dia le le olona manana an'le marina itenenina hoe mangina dia ty an raha tsy zany mihinana raha tsy zany maty dia dia voatery izy tsy maintsy manaiky an'le izy. Zay re fandehan'iny tantara. Hay resaka anjoronay ato ky zany Resaka anjoronay any ambany zany Andriamanitra sy tompoko hafa ny ny Misy mazava dia nisy ny loham-panjakana. Tsara angaha indray tsara angaha satroka eo angaha tena. Na misy ny. Fa tsy ahoan'ny tompo mihitsy. Tianay lary Denis a! Hoy izy hoy ny Tompo hoe hoe misy rosos Denis rosos. Miantsa lesy e, zarao le izy teo fa tsy. Miady mofo indray nge reto bandy reto e! Ny raha hariva ilay izy amin'ny 10 ora alina ny demi finale hihaonan'ny tsika Malagasy sy ny zareo Sénégalais a! Misy tantara ao anatin'izy io a! Misy tantara dia io tsy mandehandeha foana io hozy izy ny olona ana mpandala ny zavatra ohatr'ireny a! Izay idin-kevitra ihany moa zany ilay izy fa tsy hoe tsy mandehandeha foana hono a! Fa efa ao anatin'ny voasoratra amin'ny tantara ny fihaonana Malagasy sy ny Sénégalais io a! Taorian'ny zavatra nitranga rehetra rehetra, taratry ny fifamelana, taratry ny fihavanana indray ny zavatra ohatr'izany, zay zany le hevitra zany fa tsy hevitro a, fa hevitra ana olona zany no entiko. Ny zavatra misy fotsiny an dia le araka ny tenenin'i Eric teo mba ho zavatra tsara foana amin'izay e. Io ekipam-pirenena malagasy miatrika CHAN io nge ohatran'io foana nge ny tanendriky ny ekipam-pirenena malagasy talohan'ny taona 2019 e. Toy io izao foana fa ny fomba nitantanana azy fotsiny no mbola nandalo Fomba nitantanana sy ny raha zay ilay teneniko teo ilay hoe ah reo natao ossature zao zao zao. Isaorana foana ilay Barea zokiny satria nitarika an'ilay lalana tamin'ny fahasahiana anie no tena tsy nety tamintsika hatramin'izay fa fomba filalao io ihany e. Fa raha vao mahita olona ngeda be isika dia miforodrambo. Hoy izahay taloha rehefa mifanena amin'ny olona ngeda be eny ambony terrain dia ilay miresaka aty amin'ny vestiaire izany dia tsy. Olona ngeda be izy dia Forodrambo. Fa iza no lazain'i la misy rambony? Ny lehilahy. Ny lehilahy. Manao izy nareo na Taloha antsika moa tsisy vestiaire zany taloha e, tsika Ie. tsika ry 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 Ny anay sy Rahonorat ery amin'ny any ery manara-kilaoty. Ny de mila mailo be lahy mandeha amin'io fa tôtô be le bandy a, filazana an'le olona ngôda be io a, io tôtô be io a. Zoky tonga de Io fa tôtô be tafiditra, io fa mihitsy tafiditra. ahatsiarovako izay bandy namako efa Io fa nisy tafiditra. efa nandao fahafatesana hoe raha hihajason zay Ry mihitsy zay fomba Bandekama. fiteny zay. Ahoana Ry Bandekama, Bandekama. Oh, hein, ahoana? Hein, président ve, président ve any Algérie? Omaly ihany izy no ny alahady alina izy no nanainga teto an-tanindrazana dia nanao escale tao Paris dia efa nihazo an'i Algérie alina, omaly hariva. Eh, izy moa, izy moa tena be, be Bandekama ve assistant zany. président? Efa milamina tsara mifampiantso. Ah. Alefantsika amin'izay ny resaka pronostic. Pronostic aloha ray. Iza moa manao amin'ny Algérie androany io? Niger? Eh, Niger. Izany hoe raha ho anazy, ho anazy zao a, aty amin'ny eritreritro vinany be a, resin'i Niger i Algérie rahariva, dia mba manao vengeance amin'ny barika dimy tsika amin'ny finale. Ohatra, ohatra izany. Fa matsiro koa Dia zany tonga dia a. maka antsika, maka antsika daholo ny terrain iray manontolo, tonga dia maka antsika daholo ny mpijery. Dia anjarantsika mi-gérer an'ilay izy avy eo. Pronostic faharoa, mandresy an'i Niger i Algérie. Dia Algérie Madagasikara no mi-contre, ambiance be. Satria misy Algeriana mety maka antsika ihany fa ny Algeriana ihany koa ampatsiahivina fa Algeriana nahazo ny CAN talohan'ilay teo a. Izay anisan'ny tena mafy be talohan'ilay teo fa ny CAN teo lasa tsy tadidiko intsony. Dia Algérie Niger ny pronostic-ko a. Niger maharesy an'i Algérie amin'ny isa 2-1. 2-1 hoa. Dia Niger, Niger manao amin'i Madagasikara. Madagasikara sy Sénégal pronostic a. Tena mahita match nul dia any amin'ny prolongation tsika mahita baolina roa. Ataoko 3-1 ihany ny score amin'ilay rahariva. Ilay izy tokoa moa izany hazavaina techniquement tir au but izy rehefa any ivelan'ny lalao fa ny atao hoe pénalité mantsy dia sazy amina faute natao anaty surface de réparation dia hoe pénalisé zany le ekipa dia hoe coup de pied de pénalité zany hoe mandaka mivantana anasaziana an'le ekipa tena hoe dikany tsotsotra zany e. Ny ankoatran'izay moa zany ny resaka pronostic rehefa pronostic any amin'ny finale tonga dia ataontsika indray a, fa ny zavatra tsapako hoe akaiky ity taorianan'le quart de finale fa tsy olana fa ny finale moa zany amin'ny alahady a dia ny match ana troisième place misy ah, sabotsy zany hihaona Niger sy Sénégal. Mahafinaritra manao pronostic ohatr'izany. Nandefa message amin'ny namana Roro ihany amin'ny maha namana akaiky an'i Roro. Namana akaiky. Raha ohatra manam-potoana Roro mba mamaky an'ilay izy aty amin'ny sisiny fa mino aho fa efa olon-kafa no mandray ny telefaonina an'i Roro mamaky an'ireo message samihafa sy manivana an'ilay resaka rehetra. Izao fotsiny tenenina an'i Roro e. Misaotra tena misaotra mankadiry a, dia tohizo, ataovy mbola mahita mihitsy fa ilay visibilité resahana teo aloha anankiray voalohany. Ilay resaka mercato efa nazava tsara izy teo iny a, faharoa hoe araraotina ihany kosa e, ilay visibilité antsika ahafahan'ny olona mahita antsika, hahatonga an'i Madagasikara manana sary anisan'ny positif amin'ny any ivelany aloha izany ny resaka baolina, tsy hoe akory hoe négatif be ny sarintsika amin'ny zavatra hafa fa ny sary hita aloha tamin'ny alohan'ny CAN dia mandeha cyclone dia mampalahelo ny olona, tondraka ny rano fa rehefa mivoaka ny olona miaraka amin'ny sarim-bilany sy ny rehetrarehetra na ny mpifankatia ary ange ao anatin'ilay baolina raha vao mandresy lasa tonga dia mifankatia kokoa e, na ilay fianakaviana ary lasa miresaka na ny any am-piasana ary miresaka, ilaina be tahaka an'ireny fanafody hirifiry ny fandresena ho azon'ny Barea. Ny pronostic nefa tsy maintsy apetraka ihany raha sanatria misy tsy tia an'izany mantsy, raha sanatria resy isika izay baolina io ary ny Sénégal tsy hanaikinaiky fotsiny izany na CAN ara satria nahoana mafy ny championnat any Sénégal, izay ny tombony Sénégalais Rariva, ny tsy tombony démarrage an-drahalahy tamin'ilay match natao a, hita mihitsy ry zalahy fa lent au démarrage izy izany a, dia anjarantsika amin'izay ny manao an'ilay tsy miova lazain-dRôrô teo, izay ilay pronostic-ko a, 1-1 ao anatin'ny 90 minutes dia 3-1 ao anatin'ny fanalavam-potoana, amin'ny 8 alina aty aminay izany fa amin'ny 10 alina any aminareo ny baolina, dia amin'ny misasak'alina samy connecté daholo dia alefa Barea, alefa Barea, alefa Barea, Gody avy aty à Bordeaux Antananarivo anareo. Ny fangatahantsika anankiray koa dia aza mifandrangitra rangahy, aza mifandrangitra ato anatin'itony tambajotra itony. Fanontaniana zalahy. Rovina le finale antsika amin'ny lahady moa amin'ny firy? Amin'ny sabotsy ny finale. Ay, amin'ny sabotsy le finale Ah, antsika. sabotsy amin'ny 10 alina ny troisième Tsy place. tsika ho atsy troisième place zany fa tsika finale Ah, tsika. Madagasikara sisa zany ianao amin'io Manao finale ve? Amin'ny finale tsika ka. Amin'ny sabotsy ny finale. Madagasikara sy Algérie. Ny Ah, ohatra mafimafy le azo aloaka ny zeko. Ka le Eny Niger fa mety tsy zay mahalany an'le mipoitra eo zany. Algérie koa. Fa nga tsy lahady le izy ry Mpandeka? Oh, Nga tsy lahady le finale? Sabotsy amin'ny 10 ora alina. Oy, zao vao tonga. Ah, ala. Manao ahoana? Eto lah. Ay, eto lah. Eo ela. Eo. Iza no tena hiala e? Za. Tsy ampy ny lumière raha vao miala lah. Tsy ampy ny lumière. Aza manitsy diso a. Alefaso lesy manina. Miarahaba antsika eto amin'ny plateau, miarahaba amin'ny mpiandrivotra ihany koa. Lazay fa lazay hoe nisy embouteillage indray hoe. Ah, tsy embouteillage fa Aiza lesy miala etsy fikarakarana- Analakely etsy lah dia tonga eto dia misy Zay embouteillage. mirahira hoe mana. Za Mbola mikarakara le tokanalina antsika izy e. Mbola mikarakara le tokanalina antsika. Za efa niantso hoe iza no avy aty Tokony la même épaule dia zany. mahanina no avy aty, asaivo enti no le anjaranay. Sûr nefa nefa maika be lah dia tsy noentin'ny lah le Zany aloha verina dia hitarina kely ny rivotra. Alefa soirée e. Tsy zaka le izy. Ya. Ah, tsisy vina amintsika ny resaka baolina raha hariva angambany. Demi finale izy io an, Barea Chan an. Andraisantsika anjara moa izany dia entanintsika. Indrindra ho an'izay efa anatin'ny fianakaviambe an'ny Canal Plus, manaova réabonnement ahafahantsika mahita an'izany. 3500 monja dia ahafahantsika mahita an'ilay izy ao amin'ilay bouquet Access. Canal Plus Sport M mandefa azy, izay no tsara fantarina. Ankoatra an'izay ny tombon'ny Canal Plus dia manana an'ilay hoe consultant isika, Rakapy Fanevima no manao commentaire ao. Efa tsy vao voalohany moa izany fa tamin'ny match teo dia efa teo foana izy manazava sy ny manome fanampim-baovao amin'ny resaka ny joueur sy ny resaka Fa izy tsy nampoiziko mahay be kay rehefa mitantara sy commentaire. Sady eny ambony terrain mahay no Tsy efa niofana 2 taona iny. Somary efa Tena mahay le manao resaka Niofana 2 taona iny zay mahery. ohatran'ny niofana entraîneur izy zay raha tsy diso Ah, dia niofana misy entraîneur an'ilay izy fa- anarana anankiray tsy entraîneur fa inona amin'ny baolina kitra moa zany? Ah, con Commandateur. con couillon. ah, con Sao dia consultant consultant. consultant. Niofana consultant izy. Ah, Efa eo ihany aloha zany tseratseratsera Consultant. Fampahafantarana lesy ho an'lahy Doha. Sady joyeux anniversaire lahy i Dobateur zany. Joyeux anniversaire dia toy izany koa. Maman, joyeux anniversaire maman. Maman izy? Maman, maman. Maman. Ah, joyeux anniversaire maman. Maman. Eh, toy izany e, toy izany amizay le. Dia zay le teneniko hoe 3500 mihoatra an'izay vao mainka tsara tsy entanina foana tsika. Ao koa mbola misy ny herinandro bojo ahafahantsika mahita ny ankoatra ny hoe baolina androany a. Misy ihany koa moa zany mbola Mbola dia finale amin'ny sabotsy. Sabotsy misy teo. Finale ny sabotsy izay mety handraisantsika anjara raha mba maharesy aloha izany rahariva. Ny ankoatra izay mbola misy ihany koa ny demi finale hafa tsy hoe ny antsika ihany fa mba misy koa ny hafa e. Misy koa izao ny Algérie contre Niger. Io no tsara jerentsika fa ny Algérie zao aloha aloha izao no mbola hitako afaka jerena koa satria eo nahitana hoe iza ny Iza ny adva adversaire antsika. amin'ny finale. Ny ankoatra izay mbola ahitana koa tsika hoe mbola te hiditra amin'izay fianakaviambe an'ny Canal Plus izay hoe mbola tsy mahay anao ka hoe te hiditra amin'izay dia fotoanany izao, fotoanany androany mba hahafahanao manjifa an'izay Canal Plus izay ary raha ohatra hoe ao Analakely ianao mbola misafidy an'izay hoe hiditra ho fianakaviambe an'ny Canal mbola afaka mividy ianao androany, mbola afaka atao androany ihany izay installation izay ahafahanao mijery an'ilay baolina raha alina izany. Amin'ny 10 alina ny baolina antsika dia ankoatr'izay ihany koa izay rehetra nividy tamin'ny volana desambra ka miverina amin'ity volana janvier, androany koa ny daty farany ahafahantsika hoe miverina ianao manao réabonnement dia mbola mahazo cadeau ao ny goodies, ao ihany koa moa ny herinandro bojo sy ny kilalao maro samihafa izay misy animation eo aminay izao eo ivelan'ny tokotaninay eo izao. Ny an'izao ty. Ny an'izao ty. Ny an'izao. Ay, marino kely, iny tsy niova moa izany, 7000 ariary ilay hoe vao hiditra ho mpanjifan'ny Canal Plus ianao an, dia afaka mahazo an'izay hoe tolotra anankitelo be izao ny ao anatiny an, ao ny matériel complet, ny antenne, ny Iza moa décodeur. zany izany tolotra anankitelo rangasofina dia Ny tolotra. fanomezan-tsoa dia. Tsy za le niteny teo tolotra. Dia fametahana azy maimaimpoana, dia ny sary ihany koa ilay tolotra évasion 5500 efa azonao maimaimpoana ao anatin'izay iray volana be izao. Indray ary tolotra. Coucou Io fa tolotra. namaly tolotra ary. Ataovy ihany ka. Anao tsy izy a? Tsy za niteny teo ry tolotra. Tolotra. Larissa niteny teo. Misy baolina aloha tsy ao Miaty amin'ny sakafo restaurant maraina hariva. e. Aleo aloha atao an'izany le rika. Dia miombona alahelo amin'i Jacques Randria ihany koa aloha. Izay. Na dia izany ary namoy ny Jacques Randria moa izy teo? Ein Jacques Randria namoy ny reniny izy dia miombom-pahoriana aminazy izany ny eto amin'ny rivotra sy ny RDJ. Mirary fiononana feno dia miondrika am-panajana eo anoloan'izany rehetra rehetra izany. Izay ihany koa rangahy eto maninona izy ity mitory fitiavana ho an'i Jirama zany. Tiako anie Jirama e. Tena lehibe. Tsisy zavatra mahasosotra ataonareo. Fa nahafinaritra taminareo fotsiny tamin'ny alina. Tonga dia fantatrareo hoe hikotrika io dia notapahanareo aloha ilay jiro. Fa raha tsy izany nahita loza daholo izay. Tena marina e, hitanao. Fanampim-baovao kely mahakasika ny Irakapy teo e. Izany ah. Irakapy izany efa agent recruteur hono no fiantso azy hoy i Docteur Liva. Izy sy i Rôrô dia iza ilay anankiray teo? Ilay niteny amin'ny bandy akama teo no tafiditra ao anatin'izay. Ny ilay teneniko hoe ilay resabe teo izany dia hoe maika loatra ilay bandy kely manao an'izao sy manao an'izao fa tsy adala hoa reo. Eny reo. Fa nanontany izy a. Ny zo arovana. Nanontany sy etsetra etsetra izy a. Zay izy a, nanontany an'i etsetra etsetra izy, zay izy vao manapa-kevitra. Zany ry ry a. Fa zay ie. Eny ary e. Ny baolina rahariva ao amin'ny QG ry zalahy ry zalahy Tigra rehetra ao amin'ny QG dia misy baolina rahariva ho antsika rehetra rehetra. Fa maninona moa izany ataonao hoe Tigra fotsiny? Ah ry zalahy Tigra ange antsoina manokana. Ary izay sinus ahoana amin'izany? Dia Izay ama ahoana? Dia manaraka ny sinus dia manaraka ny Kimco dia manaraka ny Honda ny Yamaha ka tsy satria tsy na QG an'ilay Tigra ange aho e. Zany an. QG na Tigra. Antsoina daholo ny rehetra rehetra e! Tongava mijery baolina rahariva e! Ny latabatra fitaratra fa sao dia kapohan'lah. Aza matahotra fa efa tsy ao intsony le mikapoka latabatra. Eny ary. Dia. Hay Rado Rasoanaivo le anankiray teo le agent recruteur. Agent recruteur koa Rado Rasoanaivo. Misaotra lesy Tolotra. Tolotra re mahafinaritra e. I Tolotra anie ao anatin'io tontolon'ny fanatanjahantena Aza mifanena amin'ny Tolotra le olona niteny hoe ranga teo ranga ranga teo Tolotra ranga. Ny anahy Tolotra mba nataoko mahafinaritra, ny ahy fa noteneniko mahafinaritra hoe parabolique. Izany hoe za zany rehefa mahita an'lah dia hoe za Canal Plus. Lazainy fa zandry olona ilay miantso anazy na Larissa na Miro izy ilay niteny hoe Tolotra ranga sofina ery anao. Tsy manao an'izany Larissa. Tsy manao an'izany mihitsy ny ahy Tolotra. Tolotra. Za nge bandy akama e. Aa de ny toe-panahy, Tsy ny voavaza toe-tena zavatra ataon'i Lazaory Tolotra. amboary a, amboary eo am-pijerena baolina mba tsy hisian'ny fijanonana fo tampoka na fiakarana tosi-drà, dieny izao dia efa amboary. Tsy vazivazy ity hoe misotroa rano mangatsiaka ity. Misotroa rano mangatsiaka alohan'ny Rano mangatsiaka betsaka. Rano mangatsiaka alohan'ny handro. Misotroa rano mangatsiaka alohan'ny hatory. Alohan'ny handro sa alohan'ny handry? Na alohan'ny handry. Andro. Andro. Dia alohan'ny hatory. Inona Dia le rehefa mahatonga le hiatrika alohan'ny zavatra mandro, alohan'ny mandro misotro rano mangatsiaka? Hiarovana ny fijanonan'ny fo tampoka. Ary rano mahamatimate le izy dia tsy mila e, tsy mila e, rano matimate. Rano mangatsiaka mihitsy ka. Tena Ah, rano le, mangatsiaka. le rano androana rano matimaty. Ah, tsy maninona na mafana na matimaty na mangatsiaka le androana fa alohan'le andro no misotro an'le rano mangatsiaka sy rehefa alohan'ny hatory. Fa ireo olona le hoe nenjery izy ah, dia zay no nahafaty azy, ah, ah, efa maty tany aloha izy. Efa eo ambony teo izy no maty ah, na nisy malaise na ohatr'izany ah, zay izy vao nenjera. Dia zay Fa misy ny hoe nenjera no nahafaty azy satria midona amin'ilay tohatra Na tohatra na carreau na na riran-javatra na Ao amin'ny rahona orange hono misy baolina ao Zolosia. Allo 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 allo. Kely fotsiny. Ao amin'ny rahona orange hono misy baolina hoy Zolosia. Sady coco an'i Lucia aloha. Izy ah. Ah, ka Lucia ho ao ho ao ny hijery baolina fa. Asio place réservée ho anazy ry namana. Ie ok. Ny ankoatran'izay moa izany araka ilay resaka teo hoe misy tombony sy mahafinaritra ihany ny manana namana akaiky any amin'ny Barea any fa tsy hoe tsy hoe handefa influence akory na ohatr'izany. Fa za zao tena ravoravo ery satria namaly Rôrô hoe ho ampitaina ny courage avy aty amintsika rivotra, ny courage avy aty aminay avy aty amin'ny mpankafy dia mbola mba hiezaka ihany koa, asa hifaneva fa ohatran'ny lasa any Clermont izy hoe hiara-hijery ve sa tsia, fa dia izay e, izay ny fanontaniana mipetraka anankiray, fa ny fanontaniana faharoa moa izany dia ny toerana misy ny fan zone Antananarivo mety azo averina ve ilay tena miaraka be io hoe aiza daholo ankoatran'ilay hoe tômôbila 86 ireny, dia ny ny exceptionnel ny jirama hoe mba tsy misy tapaka aloha ny amin'ny androany. Ary maheno? Eo Analakely misy fijerena baolina miara mirona, miaraka betsaka. Ok. Eh, za any any Bagneux no mijery ka. Dia mametraka ny mandra-pihaona fa zay angamba ny fidirana aloha zany fa dia misaotra antsika rehetra rehetra ny resaka Barea hariva dia hiara hijery hiara hirona handefa onde positive ho an-dry lerony ary mamerina ny fisaorana lehibe. Na ho tafita any amin'ny finale na hoe izay fitrangany eo a, fa io match rarivo io koa dia mbola ho revena jusqu'à la fin io miaraka amin'ny Prince sy ny Alakafika. Alefa Barea, alefa Barea, alefa Barea. Misaotra veloma. Coucou Lisa, any amin'ny Honorable. Fitsenana makotrokotroka no andraisana an'ireo mpilalao ireo eny Ivato. Ary betsaka ny zareo zany tomobile ho avy eny. ny ahiahinay sy bandy akamany zany tsinona dia zao hoe zareo ohatra ny efa lafo ampanidinana daholo a, hatramin'ny coach Rôrô dia mety ny staff sisa no tonga tsenaintsika eny Ivato. Mody aty daholo lesany an, n'inon'inona fifanarahana atao lesany an. Ah. Ah, mahafinaritra le izy a, fa marina ny tenin'i Goty hoe ny onja miabo a no alefantsika. Io moa izany ny Canal Plus efa manome toky hoe izay mandefa fa dia sady manao fanentanana ho an'ny Canal Plus ihany tsika hoe io a manjifa. Ny mahafinaritra anah amin'ny Canal Plus fa ty averiko foana rehefa tapaka be aho ka tsy manam-bola afaka ajanoko aloha ilay izy. Hoe tsy aloako aloha amin'ity. Dia rehefa handoa indray aho amin'ny manaraka eo an, tsisy an'izany hoe mandoa an'ity ianao vao reactiver-nay indray io. Fa rehefa aloanao le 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 vola indray an, sahaza anao an, dia mandeha indray izy. Izay kosa aloha tena tombony lehibe kosa izay Canal Plus an. Aha, izay ilay hoe misy lamina roa izany, misy an'ilay hoe engagement, misy ny sans engagement. Izany hoe misy an'ilay hoe manam-bola ianao, manana vola kely dia afaka mijery indray aloha ny iray volana. Tapaka sy namana kely ianao aloha dia tsy mijery kely aloha. Mividy sosisy izy izany. Ah, te hihinana sosisy ahako aloha dia mividy ahako dia rehefa tsy manana olona Ohatran'izany mihitsy ka. Taloha mantsy misy an'ilay hoe rehefa Tsy mipataloha. rehefa tapaka ilay izy dia mandoa vola indray ianao hanao an'ilay mi-reactiver. Fa ankitrio ohatran'ny tsisy an'izany intsony. Firy ny canal mandefa an'izy io ao amin'ny canal hoy ny olona manontany ato izao. Hay, henoy tsara ary. Manomboka amin'ny ehe, manomboka amin'ny 7 hariva izany dia efa misy baolina ao amin'ny canal 5. Iza sy iza ity manao an'izany? Ehe, Canal Plus Sport 1. Izay hoe ny Canal Plus Sport 1. Ehe, ny baolina voalohany izany dia Niger contre Algérie. Ny amin'ny 10 amin'izay, hita io. Ny amin'ny 10 alina indray moa izany dia ny Barea, Barea, hay, izay le Barea contre Moza, Sénégal. Sénégal. Ny ankoatr'izay moa dia mbola betsaka ihany, misy koa izao ny mbola ankoatra ny baolina moa misy foana ny fandaharana fanatanjahantena amin'ny Canal Plus, misy izao ny tournoi des six nations indray ho avy amin'ny herinandro eo ho an'izay mpitia baolina rugby. Misy ihany koa ny Champions League izay no tsy adino koa amin'ny volana février amin'ny 14 sy 15. Goavana be ny fifandonana amin'izay dia misy ny Paris contre Bayern. Ankoatr'izay koa misy koa ny Coupe du Roi izay hisy Barça contre Real indray amin'ny faran'ny volana io moa tompondakan'i Espagne e, Roi d'Espagne dia io atao amin'ny 28 février dia Barça contre Real indray ny ao amin'io dia. Roi d'Espagne letsy le ty. Et là tu comprends rien là. Tu es en train de m'emmerder putain de merde. Misy zany le roi. Misy C'est qui le roi? Iza le roi? Le roi est mort. Ce soir. Vive le roi. Lion indray iny, Lion. Dia na dia izany na tsy izany ara misy eo Ampefiloha eo a. Misy iny eo. Eo Ampefiloha eo a. Misy fan zone. Misy a, misy an'ilay mpivarotra divay a vita malagasy. Cave à vin ilay izy a. Eo Ampefiloha misy anazy io a. Homme le blanc. Ah, ny atoroko anareo ny lalana, miainga nareo zany ohatra mandalo any Soprette, mandalo Soprette nareo ohatra ho any Andavamamba, Andavamamba nareo dia mandalo any mandalo any BNI nareo a, dia mandalo any Elite GSM nareo a, dia mandeha nareo dia efa loloha nareo a, mahita trano mavomavo zay nareo a, New Color ny anarany. Fa eo amin'io trano mavomavo New Color io a, misy mivarotra accessoire na téléphone, hitanao ao daholo ny karazany rehetra rehetra, fa tsy eo le izy, fa rehefa afaka amin'io New Color io nareo izay misy an'le incassable ao a sy ny rehetra rehetra io a, dia mandroso alohaloha kely eo amin'ny 5 metatra eo, dia eo ny mahita an'le cave à vin nareo a, fa io dia divay vita malagasy ranoray ny ao anatin'io a. Misy ragidro, misy ragidro. Dray, fa tsara io. Misy ny blanc, misy rosé, misy rouge, rosé Raimbilanjy iny a, dia misy ny Le Lemurien. Ny eo akaikiny, ny eo akaikiny, ah, ah, io tsy nanome vola dia tsy tononiko, fa ny, ny, azafady, eo ny cave à vin, dia ao a. Eo akaikin'ny Lémurien le izy, eo anelanelan'ny New Color sy Divay fotsy. Lémurien, hôtel restaurant Lémurien Blanc, de eo akaikiny eo divay rehetrarehetra ao. Tena mba Misy heveriko misy anankiray divay de mihira Ah. hoe manimanina loatra zaho, oh, tsy de manana. Eh, Misy anankiray tena Heveriko sady misotro divay. Atoroko an'lahy manokana Honora sy Bandy Akama sy Antsa, de ilay aperao. Aperao ny anaran'le izy a, ilay zay apéro izy, fa aperao ny anaran'le izy amin'ny teny malagasy a. Teny malagasy zao ny anaran'le Aiza divay misy ao. izany izy? Ao amin'ny cave à vin ao Misy izay Ampefiloha apéro ao. Ah, atoroko teo a, aperao zay ny Sonia anarany. fa tsy mipetraka akaiky eo. Ah, zalahy e. Fa Fa mahafinaritra ireo mpandray eo, mahafinaritra. Mahafinaritra ny mpandray eo. Vao tonga dia homino manko. Bandy kely anankiroa beau gosse tsara. Cave à vin le izy fa tsy cave viry. Io raha Ahoana zany bandy kely anankiroa? Cave à vin le izy fa tsy cave vivy laza marina. Ela torako Cave à vin, tena. cave à vin, Eh, eh. cave à Bandy roa vin. lahy, zalahy. Fa izy bandy kely roa lahy fantatry elahy izy a. Bandy roa lahy, Mahafinaritra ah. zalahy bandy mahay mandray olona tsara. Za zao niraisiny tao de vary Satria zalahy no haniko satria le roa nahandro vary sy laoka. Jirama kosa De koa reto nohaniko tena mahay le mandray izy. olona koa ny Jirama. Eh? Eo no fitokafana izy androany zavatra. Aloavy ny volan'ny Jirama. Ahoana zany? Raha hariva dia manao fanambarana ofisialy ny tenanay fa tsy ho tapaka mihitsy ny jiro. Afa-tsy eny amin'ny zone industrielle le tsisy mpiasa ireny. Mampalahelo e gardien amin'iny dia tsy mahita izy. Ny atao hoe zone industrielle zany e tany misy société maro be io zany. Société. Manahy le korondrano roa izy zany amin'ny mpivarotra maventy be ty gn'anarany io. Aiza zay? Iny zany Za Jumbo. Jumbo. Regny zany zone industrielle regny. De CAI te gardien amin'iny miaraka. Mampalahelo Regny io. seza atao maizina satria manafika ny mpangalatra raha vao maizina. Ah, ny fangatahana Zay zareo a mahavonjy docteur Liva ery le aza. Itaosy, Itaosy jiaby arô ery ambonimbony ery amin'ny misy andry président ery a, efa nanomboka tamin'ny 7 no maty ny jiro hatramin'izao mba tsy endriky miverina. Tsy endriky miboady quoi. De tsy izy ke nini de anjareo Ratsy zeky be, manoratra docteur. aminakahy io a, tsy je t'aime ozy izy, tsy je t'aime jirama. Tapaka foana le Mahita raha. anao aza zavatra soratan'ny docteur ambany ity. Magnino karakory? Tsy mifagnaraka zegny hoe goutte ndraiky divay. Inona? Goutte sy divay hono tsy miaraka. Ia, tsy miaraka io ka. Ehe. Ny labiera sy ny divay a. Hanasana Attention tsy tongotra. de maninona ka. Fa Tena ohatra mampiakatra be ndraiky. ny tsy ah io arakarany fa ny goutte ny tena tsy mety. Ny labiera sy ny divay tsy mety amin'ny goutte. Ia. Zay Aza adinonareo an ny mampiasa le hira le hoe oye oye potika avy hatrany oye oye potika avy hatrany oye oye. Tsisy ifandraisany amin'ny baolina ny hira ambany. Azonay e, tsy avelanay e. Canal Plus. Entanintsika e, entanintsika hoe manaova réabonnement mba ahafahantsika mijery an'ilay fotoana lehibe rahariva, demi-finale CHAN 2023 ahafahantsika mahita mijery ny Barea contre Sénégal, Barea contre Sénégal, ankoatr'izay koa misy an'i Niger contre ny Algérie. Alefa Barea! Ankoatr'izay Iza ka, koa, iza ka, iza. raha mbola tapa-kevitra ianao hoe mbola te hiditra, mbola te hanjifa an'izay Canal Plus izay dia tongava Analakely a, misokatra tsara izy Na ao, androany misy ny- aloha dia eo dia na mahita androany rahariva. ara, tonga dia ndao. Kay aza. Ndao to dia hiara-hiroana. Installation Io. Installation to dia ambany ihany koa. Afaka atao tsy azy. Hatramin'ny tolakandro izay. Alefa Barea! Tsarianay na tsara io na ratsy, toujours tohananay, tsy maintsy arovanay, encouragenay satria zaho gasy. Ekipanay mahery, ohatran'ny jiaby malemy ya. Ekipanay mahery, zay midona aminay malemy. Zay midona aminay malemy. Zay midona aminay malemy. Alefa rakolona. Miara-mirona jiaby antsika malagasy. Manolotra anao. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny. Tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao.